ty tsy olo adala a! Tegna tsoriko aminao zany, matoa za mi-connecte avy eo nindesy compte-nao tam telephone-ko tato, tonga de tsy nisokatra. Mazava ho azy fa novanao zany mot de passe-ny io. Matoa raha io novanao mot de passe, misy raha tsy tianao ho hitako amin'ny compte-nao io ao. Eh lefaka anah teo, raha naovako mot de passe-nahy kone, mot de passe-nahy tsy nambarana za ke. Ha! Anah ma olo adala, atsika roe tsy mitovy, za lalahy anao vaiavy, zoko mijery Compte-nao amin'ny FB io ao. Ary tsy zokiko moa mizaha compte-nao amin'ny FB io. Ah za tsy te lala zany. Matoa raha io mi-bloquer anao magnania za, misy dikany zany. Manjary mandeha anao o, ndeso, foiko ho anao fananagna jiaby reny, mandehana mandeha. Oh vale, moramora koragna e! Matoa ne za avy akato ande andamigna anareo e! Afa matetiky re medy magnanio za mandamigna anare fô! Ino loatra mo izy toy ato? Resaka facebook fô zala mampiady! Ah zao izy valala Frederic a! Za fa Disaka, disaka za amin'ny anabavinao. Vavy be karaha io zalah. Mbola misy raha vonovono foagna amin'ny compte Facebook io ao. Dikan'izany izy mbola te hagnenjagna izy amin'ny fiainagna ty. Vale, mbô maiza megnamegtra nareo, are ny olo fa geda e, zavo zany ka nareo io Léon Paul fa geda, afa hiantra amin'ny université, are zareo alo agnisan'ny manankarena aketo, are ndreky magnano raha magnan'io isarabady, ohatrany tsy mety zany. Ah! Tsy haiko koa ny mama tegna problème nareo tsy agnamezana compte zany papa e! Izy io amo misy raha vonona ao am compte na io ao. Ana ma mbola sôva ny fagnahin'ny papa-na afa magnania fô i am tsy fatokisagn'ôlo. Asa mba raha mbola andeha aiza zany tobovy be tô. Ambara zah fô ny marigny Franco izy koa misy tany tanora akagny tiana ampidirigny agnatin'ny tragno akato fa tsy zah volovolagnina magnania isan'andro i. Ha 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 afindranao aminakahy zany raha ty. Raiso ty telephone-ko ty de sokafy eo compte-nao. Sokafy eo compte FB nao malaky enao sao fandinika am tefatsofigny eke anao. Vale! Moramora nareo, mahamenatra koa ndratanare io e! Za vôlo ze mizaha nareo, are zara tsy mbô mahay megnamenatra? Magnino fa tsy magnano facebook zany kô foagna nare kagny, samby tsisy magnano re roa, amizay tsisy hadiky. Ah zao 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 izy vallah a! Efa ela zany saoma io tsary nisy problème tato fa mety fa fehitra nareo mihitsy izy te saoma ratsy io mety misy tovolahy hitany agny mikoragna anazy am facebook ao sao de fa nandefa vola tamin'olo tagny koa ary anao io. Oadray! Moramora valy! Sao mbô fehitrinareo fô zany fa aza tafehitrinay. Ha! Matoa za miteny an'izany aminao valay misy dikany zany. Jusqu'izay anao tsy nanambady, io tsy anambadianao fa firy taogno anao zay. Dikan'izany raha efa fataonareo. Mbola te hagnenjika la vie. Ary za tsy mila anabavinao ko hanenjika la vie ny tragnoko ato. He! Mifagnajà tsika valy, aza fanity magnanjany, misy antony mato zay mbola tsy manambady. Za za tsy te lala zany, aorogno entagna nareo de mandehana nareo valy e! Ndeso anabavinao, za tsy mila na fa niteraka zay na fa geda zanakanay, mandehana nareo. Ay! Zany tadiavinao? Zao izy ranambavy Léon Paul, aorogno entagna nareo jiaby alao re magnaraka zaho. Ambileo eo izy. Oa Franco, tsy henon'aina anandriko raha volagnina aza sao dia zay mandeha kagny avy ampodipody za fa tsy nefa hipody. Za tsy hagnampody anao, za tsy handany fotoagna andeha hanampody anao. Matoa raha io atanao, efa misy ketrika atanareo agny. Anao baka koa tsy te hala zaho, sokafy compte FB nao io. Matoa io tsy saikinao sokafigny ankilako eto, misy dikany zay. Zay valilahy fa tsy mila fagnazavagna avy aminao, veloko izy ireo na tsy enao. Mazava? Arogno malakilaky entana ry Léopold e, tsy ka tô hiala akato. Ary ataovy agnaty lôhanare, za tsisy lera nitiavako areo eky. Mahita za amy lalagna ataovy ohatry mahita pôtô. Aza magnantsognantso baba za anao Léopold e. Vangoko tefatsofigna avy eo, vangoko tobovato ohatry mahita biby za mahita anao. Zay, matoa mamanao ma saiky narahanao nagnagny, atokisanao fa mahavita ny fianaranao ndraiky ho avinao zay. Aiza mitaditady za refa misy problème a. Misafidy enao na hijanogna eto na hagnaraka mamanao. Anah Léopold zay mijanona akato sao na voan'ny taizan-dreny kely akato. Afaika ny araka tany valilahy io e, afa tapiakatra vay avy hafa zay fa magnano mahita kisikisy fogna. Eh moramora vavanao valy, moramora vavanao. Mandehana nareo mandeha hoza, mandehana mandeha. Aoka zay papa, aoka! Efa regninay koragnana jiaby te regny. Alou tsika mama, are mbo aza midoko ake, are boka midoko kely be mitabazaka aketo fô. Maimaigna fô izy igny. Zay, ndeso lambanareo, entagna ze zakanareo akeo manjary ndesinareo. Laingany le tonga nareo amaray za fa mahita solony io. Zay, magnano io tany mpanambola misaraka zegny tsy mavozo départ zéro. Zao fogna izy vale, afatrafitra farany apetrako aminao. Efa ndimy nisaraka nare zay. Ana te tam farany tegny mbola nagnampody azy, za mbola nizaha fogna, tsy nahoako. Afoko am tona tanako izy. Anako mbola mandeha ambaravaragna anakah ke magnampody ana baviko io. Mety firagory dakotako anao ke, tegna marigny zany. Za tsisy lerany anapodianako antoboavy teteza tovolahy io ngiah ataoko ngiah lastena val satria anao fa tsy valilako manomboka zeo. Hein! Zany izy valy? Zany izy e! Mandehana amizay nareo a! Aay! Ary aleo tsika, aleo tsika! Are mbola mbola malokalo koa nareo, hoka zay papa! Reny fa sady velom-pagna amin'io mbola makalefak'olo. Regny mandeha hoe anakaregna manakory koa miala za. Vola jiaby amin'ny agnarako. Compte jiaby amin'ny banky agny amin'ny amin'ny agnarako aby reo. Makadala olo. Ataoko mahita za tsara zare niany. Ela ny varavarano reo zay hoe isaka misaraka zaho mandeha magnampody azy. Za zay fa tsisy lera nanapodianako iny. Za ko magnampody igny atandreo lefaka baka efa fanenigny fanapodianagna. Tss. Makadala olo atan'olo film gasy amin'ny quartier eto fogna tegna. Gadrako eto tragno anah. Ana aza milatsaka farabe madame fa afa hitanà tsika hiditra an-tragno e. Za zany ndreky raha vady riva agny e, atsika tô niany ndreky raha mbô ahazo ny vôla zany. Ia ma, zokiny kony mpanam-bôla am tanàgna aketo e. Izy koa vôla hely ndra amintsika cinq millions misy aminazy zany, tsisy mampisalasala antsika. Ary efa maro olo an-tanàgna aketo mindram-bôla aminazy, mahazo aby jiaby, magnampody, sitraka kizaha raha lahiny, mama raiky papa raiky ke tsy azo aminazy. Aô, izy koa zany ndreky tena ravadin nda basy atsika, nda malakilaky basy. Ya, fa anao ve kao tsy mila be vava fa za fa mitondra koragna antsika. Ya, konkonky baka varavaragna atsika atao fa tonga. Ody! Ody! Ah, ya, mandroso. Ah, nisy ologno moa tato, karaha gingigny tato zoky lah. Ah, zima anare roa. Mandroso mipetrapetraka, manjary mipetraka amin'iregny anareo ka. Ya, salama tompoko. Akôry atragna ô? Eh, salama nareo roa. Mbola tsara e. Ino maresaka antsika any? Maresaka tegna tsisy fa mamangivangy e. Zany e. Hay, tsara zany koa mamangivangy e. Ato rahalahinao ato milamina tsara fiainana ato ka. Tsisy problème mihitsy. Zany ary karaha gingigny aketo ary aiza moa ragnah igny. Mbola zanako moa mampiasa lohanao zandry lahy, efa nisaraka koa zahay e, io moa rehefa misy tsy fagnarahana de misaraka rehefa mody amin'ny fianakaviany ihany izy, fa za maloha eto mety ty ngamba tena farany e, za tsisy lerany anapodianako anazy tsony, ampy zay, efa inenina za izy zay nalefako nody nisaraka karaha io. Ah fa nisaraka koa re zoky lah, ary mba aza magnano raha magnanifo, olo manankariagna be otrereo ary kony zava-fokonolo magnodidigny amin'ny Faritry misy ery io ato e. Hitanà zoky lah zah na zandrizandrinà fô kanefa kôfa misy tsy mety zany entanao mba hagnitsy hely anà rô mandifera am raha atanà io e. Zanakà igny fa geda. Igny edy hamaly babiagnanao hitarimy anà kôfa hantry. Humm zao a, ny anton-dianareo aloha ino? Fa izay hitarigny lava be le resaka fa Ohatran'ny mampangandoha za le rakoranga. Ino le izy ino? Tsy zany baka zizoky lah, hitanao fiainagna toy mahay sarotro, vidim-piainagna mahay makatra. Tonga de tapako koragnanao. Izy koa andeha hangataka dianareo aminakahy ty, tonga de ajanony. Malalaka varavarana nidiranareo de manjary mandeha nareo manjary miboaka. Aminakahy ato tsy banky ze olo adala jiaby io tonga mangataka ato de mahazo. Oa! Misy olo moa ato? Salama jiaby lohanareo e! Salama tompoko. Salama ramose. Efa vita taratasy monsieur Franco fa sonoinà tavela de angala vola za. Ah, ao aloha jerevako sonianao sao de tsy mitovy amin'ny karatranao fa sao de soma ratsy eo anao, gadraiko anao. Tegna mitovy sonia fa io karatrako. Ay, telo vôlagna vôla ty mijano aminao any. Tapitra telo vôlagna araka ny voasoratrantsika amin'ny taratasy io de apodinao vôlako. Ndraso fa nataoko akaikin'ny sa akaiky eo teny izay, ay moa sac misy azy igny, ary reto izy reto. 15 millions zay ino volanao mandresy de manjary mandeha anao e. Ya ok, veloma anareo jiaby e! Ya. Ya. Anareo kara tsisy raha koraigna efa loso anie le olona nanelingelina teo inona antodianareo ino. Ya hitanay boka zoky laha le olo talohakanay teo igny 15 millions moa nindraminy igny ninay tô ndraiky tegna tsy 15 millions fô 5 millions fôgna hindraminay aminao e mba ampiasainay. Hum! Zao izy Etienne a! Rahalahy akaiky anah io. Kibo raiky aminakahy ve baba raiky aminakahy. Fa za tsisy cinq millions omeko anao zany mihitsy aloha. Oka zava tsara zay. Oa ragna ô, magnino moa zay tô magnanjany? Vola maro be agnatin'ny sac, nina tsy raha 15 millions fa cinq millions, tsy amena amin'ny rahalahina? Sa tiana zay tô vanjaly ragna oe? Olo tsy havana ndreky amezana, zay havana tsy amezana. Ha! Ay, tsy fomba fiteny ragna ô! Volako io fa tsy volan'iza. Za Zagnahary mihitsy satria raha ninahy za may ze olo tiako amegny io. Fa za tsy afaka hanome anareo mihitsy malôha hatreto e. Zay. Ary ataovy agnaty lohanao Etienne a, aza mitavandra fanomezagna fogna fa mba mikofoha. Hitanao za teo nijalijaly ohatranareo koa fa niezaka za niketrika mafy. Jusqu'à zay taona manambola. Olo jiaby am tanàna eto tsisy tsy magniry fiainako. Fa za tsisy vola azoko amena anareo e. Manjary mandeha amizay nareo raha ohatra hoe fangataham-bola dienareo aty. Ho azoko lahy e. Tegna vonjena zahay fa sahiragna zahay amin'ny raha mampanahiragna zahay io akagny e. Zahay kony tsy hangataka 15 millions ohatry ny olo namena aty taloha igny e. Cinq millions fogna na atantsika taratasy tsy magnino. Izy koa fa tegna tsisy aminah cinq millions zany na amezana deux millions zay tsy magnino fa apetraka anay akeo karatra anay fivadiany tsy magnino. Lava be resaka zany. Mitsangana anao de lasa reo mandeha. Mandehana nareo, mandehana nareo fa za tsy te hikoragna aminareo raha resaka fangatahagna be nareo ty. Mandehana nareo a! Oh zoky lahy e! Atsika koa ny fasagna raiky e! Mba hena tsara be tsika baba Za tsy mijery zany Etienne e! Manjary mandeha amizay nareo za. Mitsangana anao ragnao, ndeso vadinao. Ndaso fa tsy mahay koragna teny gasy izy. Ndao nareo mandeha. Andaha atsika ravady eh, andaha atsika andeha hiboaka atsika aloha. Ok ravady. Ya zahay mandalo zokibe fa amin'ny magnaraka koa mamangivangy. Ya, noho ny fiarahamonigny ndraiky, misy 5000 ty tahanareo frais taxi. De manjary mandeha amizay nareo. Ya eh, misaotra de amin'ny fagnomezagna fa tsy maintsy handeha zahay hody. Aa, ary raha ohatra misy zavatra hafa zay no diany aty fa raha vao hangataka tsy mety. Ao. Tsy makadala olo. Ataony fa moramora donc nampanankarena za magnan'io. Izy tsy mba hikofogna izy fa hangataka fogna izy avy eo. Oh, hainy donc zaho hoe tsy havita hanagadra anazy, gadraiko iny comme sary adala aminakahy. Hein, fiainana famille ratsy ty. Zao izy ranabavy e, amboary saigny. Aza managna menimenika enao mbala hipody aminazy. Zavtra niarahana tany igny e. Matoa izy magnano igny, misy efa tetika hafa te tany akao. Mety efa misy vaiavy tany aka te mpakariny ary mety tany tanora nadako sy kama tonga izy nagnandrana an'igny aminao. Ehe za ndriky ranadahy karaha mbola tsy mino zay nisaraka e! Afa faha neniny kony tô e! Izy ka zay misaraka mipody akeo za afaka roa andro magnampody za! Karaha mbola mipody fô za! Za rô tegna hitako mbola tsy mino e! Hein! Kena zany mbola tsy hempaka fô miraha tany anay isaka tateky misaraka ve mifagnampody misaraka ve mifagnampody! Areko zala fataonao film gasy am quartier toy eto e! Anah tsy mety fahaizana mbola hipody akagny koa! Ary eritreretinah fogna ranabavy afa dimy andro zay nisarahanareo na telephone tsy etany matoa izy magnano igny afa tsy mipody aminaho izy! Ary igny ko mandeha toy maharegny tsara lavatsofigny anazy za agnanaovany azy! Ke manankôry zany fandaminagna fipitrahagna akato? Tragnontsika maro. Iza aby regny? Afaka mipetraka am tragno araiky iny aho akary mipetraka. Zine ranadahy tsy hoe le tragno mpitrahagna le manahiragna fa le velon-tegna e! Tsotra zany. Ao fa an-tragnontsika re maro. Sasantsika roa fogna izy, antsasany mandeha aminao, antsasany mandeha aminakahy. Tsisy problème. Zany baka ninareo tonton. Fihinanan-kanigny fogna tegna raha mahasesy anare. Ke manakôry zany fianaragna anahy amizay fotoagna zay? Eto indrindra tsika Sidla. Zao izy. Zaho miantoky fianaragna anao amin'ny université kagny. Fa anah ndraiky roa tagny fo akagny e. Mahazo bac plus deux na mijanogno. Zay daoko ny mety voatôhako. Oaa zalah tonton, tsy mba licence hely ve mba fa mijanogno edy antegna? Tsy mbô isaoragna anah izy mbô fa miposy hely anao am fianaragna anah zany. Ya, ny amin'izany aloha Sidla mbola hitantsika akeo. Fa hatreto mbola za miposy fianaragna anao. Anah aza matahotra amin'izany. Ah! Tegna hitako mbola feno fisalasalagna mintsy ko ny koragnanare zany eh. Tsy ale zala za mba andeha hely am papa agny mianatra, izy koa fa raha ôhatra vita fianarako, mipody aminare tô koa za, asa manakôry? Nagnino Léopold? Anao ko andeha mibabana aza, aza mandehandeha am tany misy za avy amizay aza magnantsognantso za mama fô eky. Za sakafo volagniko amina ary za tsy mila anao eky. Amin'ny fotoagna ilanao aketo mandeha manambady za any koa za mamorogno fiaignana vaovao. Ah! Ia e! Hita e zany fa gidragidra baka zalah, baka plus deux zany edy efa mijanogno, tsy mba misy hely dip diplôme hely mba miala avy agny antegna. Ary agnontoniako anao, anah ndraiky moa mazaka tezan-drendrika hely tsara be, ary ataovy tsara agnaty lohanao, vaiavy ampakarin'ny papanah zany mety zakanah zany, za tsy magnatiny menimenina aro. Agnantso mama tovovavy hely zany ny tianah mafinaritra anah zany ary olo vadin'ny papanah zany olo tsy mandiniky velon-tegna zany fa la bombe fô agnaty lôhanazy ary iny ambarako anah tsara sidilahy vidin'ny papanah lafo tsara raha tany io tsy zakany io aiza ke zavalilahiny titihiny magnan'igny anah zeky mbola tipody aminazy akagny fôgna anah rô tegna tsy mandiniky e ary anah sidilahy. Tegna mety ataoko tsy hay mitsy anao koa tonga agny, koa ndeha agny, ary ataoko tsy havako koa. Aa eh eh, izy koa zany edy mô dinikinareo za ma tsy magnino ô, iafiako fô izy koa magnanjany, hibidôko eto de ntegna fa za alôha tegna tsoriky ny marigny za mandigny papa igny zaho, na ho ela na ho engagna igny tsy maintsy mbola hitavandra za fô igny, aiza tsy tratrarako azy amy virazy eo, de niteny be natany za ta igny mambarandraha tsy tsaroako. Eto dia mahita azy fô angataky amin'ny ilay nahary zah mba ahita ny hoaviko fô. Ya, manosa nareo roa miaraka tonga dia afaka mipetrapetraka nareo fa ato ny tragno ato. Ah, ia, misaotra. Mandroso ary melahy hoe ampitripitraka e hay. Salama tompoko. Ah, salama. Zay. Ah, zao izy e. Asa donc antsika roa fohy koragna fa zanakao somary alefa amin'ny chambre raika agny izy mijerijery télé. Ehe, tsy magnino ina mijanogno ake izy ko nefa gede e. Aa hehe, koa zany izy tsy magnino. Zao izy Rika e, efa ela ihany moa tsika mifankafakahita am lalagna igny fa mbola tsy saiko ny ilanao, ke niany zaho hilaza ny agnatin'ny fona jiaby aborakabôrakako aminao aketo de anjaranao doko mandinika azy. Araka ny fandinihako Rika o, mampagnino anao moa raha ohatra ka hoe mipetraka aminakahy ato anao, mamelon-tegna ato, Karakaraiko momba anareo ndraiky zanakao e! De ny tiako koraigny zany fivadiany zay angamba ny tegna mafako izy jiaby. Humm ana zany mankamora sombotro jobrany Franco o! Ke natanao aiza fô vadinà? Ah zalah efa reraka zaho Rika e! Satria efa natan'olona film gasy am quartier ty mitsy zay misaraka ela aveo mifagnapôdy misaraka ela aveo mifagnapôdy eh! Nisaraka eky donc zahay eh! Tegna fa tsisy mifagnampôdy eky. Ke dikan'izany malalaka place ato hiadananareo ndraiky zanakao ato ary afaka anaovanareo sitrapo nareo tsara be akato ary vognogno zaho hikarakara. Ehe! Za ndraiky kony Franco tsy malaigny zany e! Ke manomboka firiagna zany tiana zahay midôkôtô. Ary eka moa bentagna be moa nareo am tragnonareo ao? Ehe! Zay oa ka ndraiky tsy de maro hentigna loatra, lamba, veo, kidoro. Zany fô raha misy aminay oa ka. Ah, aza de minday forongo loatra mandeha aty fa manjary mandrera-tsaina be le izy. Lamba skin-nareo le mba tegna tsaratsara no entinareo aty ataovy agnaty saky de entagnanareo jiaby agny avy eo rô miaraka amin'ny tragno mpitranareo agny. Oa, raha tragnon'ologno kay iroagna? Ah, izy baka zay zany. Na amenareo tompon-tragno entagnanareo akao fa aiza andesigna aty fa ato tsy mila entagna galigaly. Zay izy zay. Amin'ny maray dia maray, aorogno lambanareo tegna tsy foinareo. De menatra aty amizay zany anareo ndraiky zanakao Rika de ato anareo mipetraka haiko fa ampiadana antsika tsara ato. Ah pare zany. Hitanà Franco, za io ndraiky tegna misy raha mampiasa loha zaho eh! Zanako io baka mbola voafaka baka, ke zaho Franco tsisy vola andeha ampianaragna azy io agny eh! Asanay ato boka fa hay nao mpivarotry tomate bazary. Saika ataoko namako hivarotry tomaty feky izy io eh satria afa tsy afaka Andefa izy hianatra eky za. Humm tsisy tomaty alafonao aminakahy ato. Tonga dia ajanony agnaty lohanao mihitsy zay fivarotagna tomaty ndraiky tongolo zay. Zao izy e, matoa zany izy ndesinao mipetraka aminakahy ato, miragna zanako zany. Raha ohatra ka izy tsy mianatra, baraka ho anakahy zany. Ka eto za mivôlagna aminao ry ka, zanakanao zanakako koa zay. Ary tsy vitan'izany fa karakaraiko fianarana. Alefantsika amin'ny université tegna matanjaka izy à Madagascar eto, amitany fianaragna anazy jusqu'à farany. Isaka izy mianatra fa tegna fa manipy gant hoe lagnin'izay vitako eh! Zay vao mijanogno za mifanosegna izy amin'ny fianaragna. Zay donc. Fa igny aza asianareo olagna igny. Vola amintsika akeo misy. Fa vady aman-janako niala za fô perte. Zay anaovako azy zay. Zay. Ndao ary an. Reto misy vola ameko ireo, vola 200 izy ireto. Anoroagnanareo entagnanareo agny de vidiananareo lamba tsaratsara amin'ny lalagna agny koa de afindra aty amizay nareo. Raha ohatra ka misy tsy foinareo omegny tompon-tragno moa entagnanareo agny de amezo havanao ambelany agny. Zay donc eh. Ya ô regny koragna zany e misaotra anah malôha amin'igny. Hitanah ry Mela, manomboko hatreto, i babanao e afa i olo hikarakara antsika aketo. Ary tiako lahy te agnaragna zy tsy hena anazy e kofa magnantso zy papa fogna zany ataovo aminazy. Ary io ndraiky sery io ary Mela agnarany. Ampitovio am zanakanah koa zy io e! Izy koa fa misy raha tsy tianao atany mety ianarigny izy io. Zay izy sery io e! Ary zahay mandalo e! Ah ya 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 ya. Zay de mandigny anareo zany za maray fa tegna fa avy anareo edy e! Fa hainao za zay tsy tia vandivandy loatra a! Ya ô, zay maraigny tsy maintsy havy. Mama, Mbô malalaka aky tragno-dohantsika tô eh, mbô chambre dimy, avy amin'ny koa entigna agnatiny ao tsisy entigna mbô matimaty eh, sady enah koa ny mama mbô nahita tamin'ôlogno tô i. Ehe ziboka zanako fa kely mpividy tomaty aminaha bazary rô, isan'andro zy tsy maintsy mividy tomaty aminaha rô fô zany tegna nahaizako zy. Moi mama, kay izy lehilahy be igny mandeha magnano bazary? Moi, mama raha vady rô izy tana zeo igny eh. Vadininkony, tsary nahay miboaka an-tragno e, afa izy fô magnano bazarinjare. Dikan'izany baka mamahagna an'izany koa tsika tô, hidoko an-tragno ato fogna. Ehe, anà boka fake, zah midoko an-tragno fô anà mpagnano bazarintsika. Ary lôso aiza fogna mô zigny mama, rangony moaliko ny papa fa tsary hitako tan-tragnontsika tato e. Ehe, izy zanako nandeha farifary Ambanjaka agny herignandro izy vô mipody amintsika tô e. Kay mahampy antsika ndraiky mô mama vola nambelany aminao ake. Ia! Mahampy ma na izy rô mandoatra lah te. Misy vôla rô izy hitanà igny zanako e! Zany raha mahatonga antsika magnararaotra hely aminazy io. Kay zao mama e! Fiainagna antsika tô tsy hay na niany niany fogna na mbola ho hisy tohiny amin'ny magnaraka. Fa zah ty hitsinjo ny hoavintsika ary hainà koa ôlo igny efa niteraka. Fa fianaragna anah mama aza ata ambanin-javatra e! Ary tsy vitan'izany koa, anah mama tegna tsy tiako miteraka amizigny e! Satria baka zah fa geda be tô ke mbola ho anagna zandry ary tsy tokony enaze hoe kitaiza zaza zany fa raha tokony etanaze i mama raha ahatafita zah fogna. Humm ke tsy ho voatao raha ato eke tsika zah koa tsy hiteraka aminazy. Humm mama e! Tsy tiako e! Manaova fisaoagna enah, anah tsy tiako miterateraka amin'igny. Haiko be baka mama e! Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho avy akato fogna zanandre handova fanagnanazy reto. Ankory aminjay atsika. Aa marigny koa raha koragninazy zany zanako. Aa tsisy lerany litirako aminazy e. Fa raha mbô ambarako anah ndraiky Armela, mianara tsara anah kôfa refa mandeha mianatra amin'ny université zany e. Tsô de alefa akagny anah vôla mitototry raha hafa raha atanah. Atsika zeo io magnararaotra. Afanà zanako miantoko ny hoavintsika mianaka. Ny atako zeo hiposy fianaragna anà mba ho tafita fô zay fô ny tanjognitsika zeo i. Kay mankôry mama, atsika mô hihinagna antragno ao sa mankôry? Ehe, atsika mbola tsy efa handoky e, atsika andinagna am restaurant ao akagny. Sady agny atsika magnaraotra mividividy lamba, atsika kony efa nirahiny nividy lamba e. Ary ndà edy basy atsika e, mbô fonoako sake raiky lambanah fôgna. Aô, ambilà basy zah ndeha agnamboatra. Ary enao edy mama Zahel e! Afa andeha atao koa tsika ravajaha zany rô fa megnamegnotra fa mahavavy fô kony za handeha ka anah mbola misy risque fogna andeha amindreo ka za rô hijanogno antany aketo eh anah andah midriky agnatiny ao. Ehe ravady atsika roa hiditra akagny zoky zegny afa hafaka salôhanazy zegny raha niasaloha tam vadiny nisaraka taminazy igny tsy adika tsika tsy nahazo izy ato fa nampiaka-bady vaovao sady miarahaba azy tsika nahazo vadiagna vaovao de tsika ve mandroso koragnantsika tsika mahazo. Ma za rô fa mavozo eh, tôratôra tô baka rô fa mandreraka eh, isaka mandeha tô voatôra fogna tsary mahazo raha. Hehe ary zaha baka tsika akato niany hitanà fô niasaloha marigny izy tamizigny eh milay konkonky. Ody! Ody! Mandroso. Ah, salama tompoko. Salama e. Mandroso mipetrapetraka ary. Misaotra. Ino moa raha azoko atao anare azafady? Zokibe moa aiza misy azy? Azovy moa zokibe na azafady eh? Ah, ah ramose na tompon-tragno akato. Ehe, za tô tsy madame fô zany ka vadiny e. Ah, azafady e. Ary aiza ry mamana? Eh, izy igny havy igny hono. Oa, misy olo moa akato, mbola tsara re ô. Mbola tsara Mbola madame. tsara e. Kabary an-tragno ô. Aha, tsisy kabary fô mamangivangy e, ino aby ny ato? Ehe, mangingigny fogna e. Ehe, za tô baka hitanao eo mbola tsy hainao. Fa zahio regniky rahalahiky akato nampakabady zany de arahaba azy, tsara ambarinà fô zaho zandrin'ny vadinao igny. Franco zany tompon-tragno tô. Ah, ia, tegna marigny e, hitako anandre tegna mitovy izy marigny. Mitovy moa zahay hoa o! Ma mitovy e! Tsisy ny hafa, samy makoa. Ia, ary aiza moa izy aloha e? Ehe, izy lo Sombanjaka agny izy, amin'ny herignandro ambony reo izy havy. Aa, lavidavitra izy zany, ke magnanjao koragna ragnao e. Aa. Ia, izay dianay avy eto moa ndeha arahaba azy aloha nampakabady vao fô arahabaigny fô kianaragna e, mba tafiditra agnatin'ny fianakaviagnanay io, vadin'i zokilahy. Ya zah ko magnanjany zah baka madamonazy madamon'i rahalahiny Franco io agny ke zah ko mitovy amin'inazy ke zany miarahaba areo e arabaigny tongasoa agnatin'ny tokantragnon'i Franco ato. Eh eh misaotra anareo ô tonga namangy zahay ho ato. Ato zahay tô e! Atsika zay io afa fianakaviagna araiky e aza mihafahafa. Ah fa Zagnahary boka nandahatra zah nampitambatra antsika zany. Magnaraka zay koragna o, zay moa izy teo koragna tô i afa narosoko tam zokilahy igny fa tsy ko niany zah tegna hagna hankamafy azy. Ke misy vôla hely tianay hindramigny eo aminazy igny, tegna hely e, cinq millions fô zany, asa manankôry ary zokilahiny tsy ekeo ary mbola tsy haiko hoe naforiagna izy havy, asa afaka mianà fô raha zany, asa miandry zokilahy avy akagny. Tegna miangavy zoky vavy eh, ampia zahay moa zay io aby ka tegna sahiragna zy zay ko azonay vôla io konty ivarobarotanay boka zy de zany mahatonga zahay mangataka i. Ah ia ia ko resaka vôla zany ndraiky tegna misimisy ndraiky eke ameko anare vôla zany na tsisy taratasy zany tsy magnino satria fa haiky anah moa io moa tegna rahalahy ny marigny ary zah matoky mety tsy ho alany. Ndeha omezako vola tô ary. Oary mela ô! Oary mela! Aterao tô ody sakenah miantogno eka o sakinah mena igny. Avy. Tô aminjay vola e! Fampatokisagna fogna agnomezako izy tô anare, tsy mila taratasy. Ave izy tô zokinah kôfa avy, ataoko tsara koragna aminazy e, te hoe rahalahinah nindrigna vola cinq millions oza, eky zany, tsy ho alany. Ia, tegna misaotra betsaka anaragna fô. Azonay izy to ary matokisa fô tsy maintsy hamerigny zahay. Mara vady mbô tsy otraky vady vao akay oe izy ko agnany fogna tany eh ovagno raha tô eh velogno atsika tô eh. Ah tegna marigny kony zany, atako fô niova tanteraka zokilahy igny azony vaiavy tsotra be nagnany tam vadiny talôha igny, io koa tsy azahoagna raha e, ary vady vao azony io mety maha dresse azy tsara mba hitodiky am fiarahamonigny. Ary tanora lavitry be io raha ampitahaigny tagnonjare. Ah, ahoana Frédéric a? Be kisoanareo zany Frédéric a! Tsisy amidy raika amindreo? Ya, tegna matavy mihitsy mandresy e satria tegna agnatin'ny magname hanigny azy mihitsy zay hitanà io. Ke ino vaovao mandresy e? Tegna tsisy vaovao lesy Frédéric fa mivadibadika ny fitadiavana vôla. Akory moa anao zany mandresy e? Hitady vôla anà nefa hividy kisoa ndray? Za anie Frédéric mivaroko hena e, le kisoa zany vidiko de vonina de amidy à bazary ny hena. Fahaizako anao taloha anie mandresy ohatran'ny mpangala rano e! Ana zay zany nivadiky nividy kisoa koa. Ahoana lesy Frédéric fa miketrika sady vadibadika anie ny fiainana tsy hoe ahantra ihany hatramin'izay e! Ya, izy koa magnanjany aloha mandresy andraso maloha volagniko anabaviko fa Ninazy baka regny le kisoa maventiventy regny. Asa mba halefany edy izy ireo. Dany izy asoa Frederic fa ambesiko eto am valakisoa eto lah. Ke vola nitati-dranjany fogna navorin'ny mandresy hividianany kisoa io, tegna mba mavory vola fô ingahy raha izany. Raha azoko tsara zany fiainagna ty miainga am kely, raha ôhatra ke hainà mikojakoja igny tonga defa mivadika be mitsy. Tegna grave mandresy zany. Oa, anandry ka vola manokagna ke natao raha azon'ino. Ehe, tsy zany boka zirana ba fa aho mandresy le mpangala rano igny hividy kisoa raiky maventiventy am kisoa nahy zany. Ititehiny zany raha de alafony bazary aroy. Oa Frédéric, raha mbô marigny, olo mpangala rano ke ahavita kisoa? Mety possible fô zany ranabavy, ina avy amle fomba fiteny hoe erikeriky matondra-drano, ao izy mitady anao am valan-kisoaka ao, mandehana anao eh! Ary olo geda be magnano io haiko tsara fa tsy ankalefako olo izy, matoa izy avy aketo mety vita marigny izy. Eh izy ko pare ko tegna vogno izy vita kisoa tegna alefako arake amzy fa misy andeha na Léopold mandeha mianatra akagny. Ko mifagnaraka ny asianabavy Frédéric eo, alaiko kisoa anakiroa reo. Ha, ahoana mandresy? Ha, salama anabavy Frédéric a. Ah, salama tsara. Otrina kisoanao fa alaiko e. Zaho aloha mandresy tegna tsy voan-kena fa tegna tsy tia varotra izy loatra e, fa nariko izy koa mahazaka prix alefako amina. Ary na i mandresy mahavory vola, vola nitati-drano regny ke mahavita kisoa. Aa, tsy dia vola nitati-drano loatra izy ity anabavin'i Frédéric fa nindram-bola tamin'i Franco zany anafahako velon-tegna anah ty. Ha! Nagnino? Nindram-bola tam franco tam ramseky? Voalazanao e! 15 millions. Hein! Mandresy! Sao dia ny rah ny anah hoe vidia fanagnandre jiaby akagny avy aiza re feta? Mandehana anah mandeha mandresy! Tsisy kisoa vidy aminah akeo. Frederic a! Tsisy an'izany e! Velon-tegna anie ataoko io e! Izy koa mbola vola avy am franco tsy ilaiko. Mandiana na mandeha mandresy? Sao de hirika franco fô ndegna bôjibôjy zahay tô ana, zahay tegna tsy mila zany e nandao. Sady fahitako anay mety ny raha neviagny nditsikilo fiaignanay akato, fiaignanay akato milamigny na tsisy azy, ataovy tonga agny zany. Na zahay mitarimy kisoa ndraiky mamboly todinay fô fiaignana tô. Diso eritreritra nareo e, tsisy idiran'i Monsieur Franco mihitsy ny amin'ny raharaha ty e. Zary teny gasy mandresy, mandehana na mandeha oza, tsy regninà moa zany. Eny ary e, aleo zay andeha e, tady tany hafa koa mividy e. Oaa zalah mama e! Anareo kony tegna tsy azoko, tsy haiko ino tegna objectif nareo e! Vola moa tsy mitovy fa moa zy zalah retardé nareo mintsy ko za tegna tavela eto za tsy eto leçon am université eo agny e! Izy koa mbola vola avy am babanà zah tsy mila. Tsa mbô hitanareo mo mama olo jiaby nafika baka regny efa loha soa aby zalah za hiheky eto mbola midabaka be eo antanagna eto. Calme na sidolahy e, ino ma raha matetry anao? Amaraigna na tsy maintsy mandeha. Ary za ko mbala mety mandresy mandeha toy, ataoko azondraha tsara. Satria baka mety ny raha zegny mandeha mitsikilo fiaignanareo toy hoe manakory zare kagny. Araiky ze ka fa tegna ampody anao fa tsy masaiky fogna izy. Hum tsy joroagna baka izy magnano mandehandeha ato. Hitanà fandisa be fiorika am talan-dohany. Ary tsy voan-kena akory ranadahy e! Izy koa fitiavako azy agnatin'ny foko ka tegna fa tsisy e ny fafa. Amaregny mama zah tô andeha e! Ke aiza mô zanako oniversite tianao homboagna zany? Zah tô andeha Fianarantsoa akagny lesy teo eh! Ke tsika baka mbola miambigny papa na, papa na kony mbola tsary naharegny départ na zany e! Ke izy baka mama tsy mety havy, izy mô tsy nilaza fa ho avy niany? Ia, hagnano ho avy niany izy, ma! Ary zany misotroko tômôbily am varavaragna tsika zany? Ndao edy zahavo o! Zany hoe karo tsy hafanay zany izy havy zany. Ao ndeso any edy sac nakaty Armela. Mbola tsara malou anao? Tsara fogna. Ao ndeso sac reto aloha to de ampidiro antragno egny. Akama manao? Ya. Ah. Ah zalah, tamagna le mianaka reto antragnoko ato. Dikan'izany tsisy fijaliagna mihitsy zany ato fa tena. Fiainana vaovao ary filaminana mahafinaritra. Haiko be fa tsy mitovy fandraisan'ny vadiko taloha iny fandraisan-dry Kaza rehefa za miditra an-tragno ao donko eh! Hehe, haiko be tsy maintsy voa massage hely aby an-tegna amin'io. Aya! Ary aiza moa mpampanary mila? Izy efa avy efaraka. Aya! Mouah bisous hely chérie wa! Mouah! Elaela zay chérie eh! Ah, herignandro kony eh! Raharaha izy tô eh! Ary tsy maintsy mandeha mandalo amin'ny faritra Ambanja igny baka satria agny le misy asa atao, varovarotra manao afera lavanily ty tsy raha moramora, afaka herignandro koa za mipody akagny. Mankory fiainanareo mianaka akato? Ehe ato zahay ô, milamindamigny fogna, tsisy problème zahay tato. Aa, manakory ary Mela, tamagna? Hum tamagna za papa e. Ay, tsara zany rehefa tamagna ka. Oia! Ino vaovao tato ino maloha? Ay be tsy maintsy nesolon'ny zazaza fô te zay fa are moa tsy kine tsy nividianako téléphone lasite sao de mampiditra fakam-pagnahy ratsy ohatry te zay koa. Ia, tegna nisy vahiny marigny teo e, nisy rahalahinà zay nandeha nitady anà te. I, i, iza? Rahalahinà zany. Hein! Ia, marigny kony zany papa e, zareo ry nivadiny vaiavy malandy zay. Ha! Etienne ndray zay. Hein, hein, de, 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 de ino zany ny raha nokoragnindreo teo? Ehe, te zareo nandeha niarahaba zah zany nahazo tokatragno vao. Avy aminjay iky mikasiky le vola indraminjare taminah zany. Avy eo zare nameko cinq millions. Oay matin'i Etienne za! De namezanao? Ia, nameno mamy e. Zay mihitsy le problème nareo zay. Ke zahay boka tsisy téléphone andeha agnantsôvigna anah numéro nah tsy hainay ary maha rahalahinao azy ko nagnomezako zany e. Na rahalahiko tokony tsy namezanao zany. Efa fatandreo eto anie io e. Mialokaloka amin'ny havagna, mangatangataka amin'ny havana, manararaotra havana misy, magnano karaha zany. Za tsy mila anao manome raholo zany mihitsy. Tegna marigny zany. Ehe, mifona base a fa tsy atako eky. Igny tsy ataoko avelako salama amindreo agny vola igny. Ampidirako problème foana regny niany. Ssss volanakahy alailendreo bôjo agny, mety nararaotindreo mihitsy donc za tsy am tragno ty ato de nilimendreo tato anao. Igny tsy ambelako salama igny. Tegna marigny zany. Za mo afaka mikoragna hely aminare papa. Ah, alefaso koragnanao kony. Za hiboka tokony raha fa mandeha Fianarantsoa maraigna sa mankôry? Andeha Fianarantsoa? Agny moa zany université tianao hianarana? Ia, agny e. Ary hagnano droit koa izy diako akagny. Hay, ehe, tsy magnino zany. Amboamboaro ao pactage-nazy ramamany e. Dia ameo vola izy, dia za magnatitra anao am parkage egny amaray. Zay e. Ia, misaotra papa e. Harena zany ndraiky serie karaha tsy korazy. Ahoana moa za korazy ry ka? Ah, are zala tsy haiko mitsy areo eh. Vola cinq millions zany ko tsy ampahafiry ny volantsika akato be. Ary zigny rahalahinà kibo raiky aminà baba raiky aminà tsisy ny hafa. Ia, na havako tsy foiko emeky zare zany, tsy foiko. Koa misy rôle magnaraka tegna aza magnanognano foagna anao ry ka eh, tegna marigny zany, hagnaveta za baka anao io. Haiko ndraiky fa tsy ampafiry ny vola akato zany fa tsy foky, zay fô izy. Sady fianakaviagna amizeo ty hagnano vesatra amy tegna fogna, mahita tegna manamanagna de eo mipetapetaka magnano makolesigny akeo. Ehe, ambilao agny koragna zany eh, ana aleo feky nandeha ladosy eh, ampisegny hely ana io moa tsy emboko loatra anandre. Ah zalah! Igny aloha tsy maintsy ataoko mahita raharaha aminakahy zareo. Laindaiko za lany vola maromaro toy zay vola hely igny iadanandreo agny. Ya ô, basy eky zay sery ô! Zao izy Sidilahy e, frais-na jiaby moa efa aminao agny ary entigna anah reto efa voamboatra de io koa zany vatsinao, ke koa misy problème tonga akagny Majunga tany andehananah io e, agny anah mianatra, koa misy problème magnantsôva Sao lany vatsika le tsy magnantso zay toy tsy hainay ho Ramazon akagny e! Ary agny tsisy havantsika na raiky. Sao kele magnano avy agny tsy mba mahay magnantso zay atao ka misy problème tsy hainay hoe babanay igny tsara natany fa tsy nahavita izy. Georges Léopold e, fianaragna raha tanao akagny e, sao de Magnano olo fagna akagny fogna ana afa hitanà i raha tany babanao atsika ke mianara fianaragna ataovy tsara akagny Majunga fa tsy entso ihay. Oah mama e! Ya regny ndreky anie koragnanare zany e! Ke raha tô mô juste frais fô mama tsy mba ho hely sakafo am lalagna za raha. Oa! Tsy tena moa vary masaka natako agnatin'ny soupière io aka ave efa misy friry lako agnatin'izy io a! Izy koa tonga Ambondromamy olo mijanogno mihina, agnaty tomobile ka fona mijanogno mihinagna azy. Hum ah! Raha mbola mamaligna moa ny daragora mama. Za zalahy fa tsy mamaligna mijanogno be agnaty tobily mihinagna amy super zany eh. Fa tan'olo zalahy koa fa mijanogno olo jiaby mandeha mihinagna, mijotso ô. Za zalahy tegna tsy te hifabaraka amizany, tan'olo avy agny agnaty ala tegna tsy mahay raha regny antegna toy eh. Mba omezinare vôla antegna mba hoanigny. Hum ah! Tô zalahy tsy lasa e! Aleo za handalo am-papany fogna fa hebeo antegna tsy maintsy amezany vola antegna zany ka naterany ke hahoadiany tsy possible baka atakotaoko saritiagna fô izy niany za papa aza mangataka aminazy milaza andeha agny. Anah ndreky karaha miasa lôha Léon Paul, sa anah tsy andeha hianatra koa? Ah tsy zany izy io le tô fa. Antegna ko na vola bazary avy agny kony tsisy e. Izy eo zala tsy vaking hely tapapagneo io fogna atao bazarintegna avy akagny jusque firiagna raha magnanio. Anà moa Léopold tsy mbô misy fagnahy mandinika na fa geda be. Anà tonga akagny ela fô sao amin'olo miara-mianatra aminareo agny tsy vakigny avy aminjay avy dia nakapoka hafa tsaratsara. Avy Léopold ataovy agnatin'ny lôhana atsika zeko nefa miafy e tsotro fiadanagna tamin'ny iadanà tagny. Ary avy eo aminjegny ataovy agnatin'ny lôhana tsara agnatin'ny mangidy tagnan'i mamy. Aa ya ya, misaotra anareo basy mama ndraiky le ton am tsodrano zany e, ka raha zany di andeha za toy e. Ah! Ela ky ny ela fa lôsiko sy dilahiny. Manomboka aketo nana ba ve? Aza miasa lôzany anao. Fiaignana fô ataovy tsara fa zaho miantoky fi fianaragna anazy igny jusque am farany. Ana aza matarotro. Ia zoky lahy e, matoky anah zah fa zah endeha antragno akagny. Ya, tsy magnino, fa zao fogna afa misy hofan-tragno tonga aminakahy akao e! Manakory, alainà sa miambile magnaraka anao? Allo zan tonga de efa alaiko fa adiko ny zoky tegna fa tsisy raha e! Fondron-tragnon'ologno dimy izy akao e! Zany fa azoko ka. Ya, avy aminjay le ambiny sasany hna. Ya, tsy magnino zany. Andraso edy roko vavy e! Tsy mamoa fôtamandry. Tsao mbola ngoma valilahina io e. Oa akory moa na zany za fa tsy ngoma valilahina zany. Sa fa misy valilahy vaovao agny? Ehe, za aloha fa tsy hiasa loha amin'ny raha magnanjany eky fa ny ahatafita zanako fô raha hiasako loha. Ya, ok basy e, sady za io moa andeha hividy mongo fa lany mongotsika akao. Andeha bazary e. Ya, alohan'ny andehananao Armela tokony za agnatitra anao am parkage egny fa anao toko amegny frein taxi fogna malôha e, zahay tegna mbola reraka zay hitanao io, ke eto zay ndraiky mamanao agnome tsodrano anao amizay fianarana zay, vitay hatramin'ny farany fianaragnanao fa ko mbola velogno za tsy maintsy eto za miposy anao, anao fa disaka anao tokony mijanogno aminazy e, fa ko mbola sitraponah malôha ko mbola mitohy jusqu'à aiza fianaragnanao tohizo fô. Vola amintsika kely tsy laninao. Noho ny fitiavako anareo ndraiky mamanà zany. Zay ny avy aminakahy. De fianaragna ataovy tsara mba ho reharehanay sy mamanao zay raharaha zay. Regny nahatenin'ny papanà teo igny ary Mela oe, izy koa vatry tomaty naha bazary fogna, tsy avitako miposy fianaragna anao e, dikan'izany, fianaragna raha atao agny fa tsy adalagna. Marigny zany papa sy mama. Hitako tegna lavitry marigny Fianarantsoa fa tegna hiantra diako akagny. Matokisa marimarigny re fa tsy zahagna ny raha afabaraka anare am fiarahamonigny. Zay. Ao ary. Dia tonga dia aterotero amin'ny varavarana eo izy ramamany. Vola namen'i mamanao zay donc haiko fa mahampy anao fa tsy mila agnampiagna eky zay. Koa misy problème aza mihafahafa magnantso mamanao na babanao fa mitandregny raha koragnina fô zahay. Zay, veloma zanako ein. Veloma papa e! Aleo anah teriteriko miboaka vavahady erô hagny ary mila. Allo. Ataovy tsara fianaragna anah tonga akagny zanako e! Afa he nahajalintsika tô. Ato tsisy fanagnantsika na taraiky, miankigny amin'olo fô tsika zeo, ke nohon'izany mianara tsara. Ya mama, igny ndreky efa azoko ono. Fa ampodiko ndraiky mama koragnanakahy talôhaka tagny igny. Tandremo anah miteraka am lalahy io, tegna tsy tiako. Vita fianaragna anah depense kagny izy mbola eo izy mibata problème anazy depense nazy laniny taminakahy zay. Ino moa raha ndeha ilaigna anazy zah hiteraka amzy Armela? Humm mama, lalahy ratsy be i lalahy tegny kilotro tsy mbô lalahy mananasy. Mbô zah velo baka sôranazy mbô otry pakopako eh, mbô masaiky mikorokorotro ko sôranazy eh. Ehe, zy ndraiky zanako na magnanjany mô mbô mahavita soa amintsika kony zio eh. Ia zanako, araky ndraiky raha koragninazy zany zah tsy hiteraka aminazy io. Zay zanako e, ndao amizay ho anah, igny efa misy taxi havy igny agny tonga defa sakano. Ia, veloma mama e. Ah, azafady hely edy madamo o, salama tompoko ô. Salama tompoko ô, azoa moa anah azafady e. Kara mindeha entambe na mandeha aminay ato. Ah, tsy zany baka zy madame fô za io tady papako. Ah, mandroso ana, ame tao panier-nao io hagny ndesiky. Ah, tsy magnino ndraiky madame ô. Ehe, tsy magnino, alô tsika. Ya basy e, alô. Ao, mandroso mipetrapetraka atao vao rô hagny sakinà io e. Oara papane, io e misy vahiny, tonga zay zanak'anà. Ha! Zanako iza? Maregny aminakahy za. Anà moa mamako akato azafady? Ia, za mamanao akato satria za tompoko vadin'i babanà. Ah, eh, faly mahafantatra maman. Ah, laozako hely malôha anà hoe papanà fa avy io agny ataovy ok koragnanare. Ah, ia base, misaotra betsaka nampandroso maman. Ah, salama anà papa. Ha! Eh, ah. Hagnino aty moa anà io? Ah, mbô mbô misy raha hely hikoragny. Raha ino? Anare koa papa tonga de masiatsiaka tsy mba hoe mikoragna milamina. Ino raha nikoragniko taminà farany? Za tsy mila. Ka zany e, ka zany e baba, mba misy raha dia hely aminao e. Ino ma raha dianao atao iny? Tsy efa voavahan'ny mamanao ma problème anao? Fagnontaniagna anaha de loha papa valia hely vekena tegna masiaka zaho, zah malôha mô zanaka nanateraka anah mô sa raha olo manakory loatra? Hein! Efa voavaliko efa ela zany ary anao mahay valiny zany. Fanontoniagna hafa koa mbola misy koa tsisy de mandehana amizay mandeha. Ke zany indrindra anie papa naviako atoy e, noho ny zah zanakanao. Anao koa te doko taminakahy teo tsy nagnaraka mamanao. Rehefa vahan-jala anao zay vao mandeha mahay mitodika amin'ny tany misy zaho. Za tsy mahay za tsy mahay zany Léon Paul e. Mandehana anao mandeha agny, za tsy mijery zany. Fijaliagna anareo ndraiky fahasahiranagna anareo ndraiky mamanao, ereto agny ninao. Oka Baba, tegna marigny anie ze tegna vanim-potoagna ilako anao e. Satria aho andianitra amin'ny université zah io fa frais fanamezan'i hery mama tao ndraiky le ton fa vatsinakah mba azafady aminao iantaoho papa. Hein! Zare moa nagniraka anao nandeha tety sa nehanay anao mandeha aty? Ouh! Hein! Tegna koa raha ny marigny tegna tsy kendre mitsy zah io nandeha tato papa fa nohon'ny zaho managna baba de anah koa mbola tiako nandeha aminah tô zaho de ndirasa vôlagna aminao. Ah efa regniko raha savoalagna anao zany fa manjary mandeha amizay anao fa vôlako ameky anao za tsy magnome o point zay mandehana andeha sany amizay pagnipagnina sao vangovangoky tipaka eo iverezany vatsinao eo. Oa zalahy pape, zaho anie andianitra pape, mba mila fagnavoatagna avy aminareo. Léon Paul a! Mba tsy hahavignitry anao raha atako avy eo, mandehana moramora anao. Na zanako anao na tsy zanako, za tsy mi-côté anao ary za tsy mijery anao tsony. Hitanao. La, non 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 tsy mila mamaly tsony anao, za tsy mila koragna aminao fa mandehana anao mandeha. Mazava zay? Za ato efa manambady, misy zanaka koa zaho ato. Boka hazava aminao zany. Oa papa. Kely ndeha napapa iantoko olo zanaka tsy nateraka anah tagny fa za zanaka nateraka anah ndraiky tsy iantohonao. Loso anah mandeha. Loso anah mandeha. Loso anah mandeha. Mandehana malakilaky ianao loso fa vao karaha misy vilany agnatin'ny laky. Oa! Mandehana anah mandeha. Mandehana za tsy mila koragna avy aminao tsony. Hanigny anah amy lalagna kony mpampantipana. Mandehana mandehana na hanigninao amy lalagna na hanigninao amy tanety za tsy mijery tsony. Oa zalahy tsy mba mafy loatra akia da. Oa, lôsogno môhôlogno igny tesa ery, za katoko nefa nikarakara azy io e. Ah ah, zao koa raha volaniko aminao ry ka o, ze hôlogno olo adala jiaby magniry hiditra agnaty tragno ty ato, aiza ampidipidirigny ato. Mazava aminao dônko raha koragniko zay. Hôlogno magnano regny, regny tsy fampiditra an-tragno regny fa hanavetantsika fogna. Zanaka ny rafivavinao io sao tsy hainao fô zany. Aô, regny koa araiky zany e, afa tsy atao eky. Oa ravady, mbô matsagna eky fitongosan'ny rahalahinao mpitandro filaminagna reo e, raha andeha hagnino auto eky izy re. Ehe e, za mbola tsy naregny programme anazy e, tsy nitady olo mpangalatra izy re sa amintsika toy misy mpamaky tragnonjare tagny? Asa, ary izy re rô avy amintsika tô e, andeha agnaty lakoro ato izy re. Eh marigny ndraiky bôka satria atsika olo hainy, hainy tragnontsika, mety antoniany adresse n'olo mpangalatra. Ke manakory basy zany, za basy andeha antragno akao agnamboatramboatra raha ka andraisagna zareo e. Oa, ino moa mahakoropoka anah madamo, atsika tsy raha olo nagnano ratsy ke ho indisamborigny, fa matoa rahalahy ke manjozo tragno anaha noho ny fahaizany azy. Aa, ary hijanogna antokotany aketo fa basy atsika zany. Ia, dedesa antsika eto fo ke amy tsihy nandriandriantsika matsagna toy ihany. Aza miasa loha am raha magnan'io fa atsika olo tsy nagnano ratsy. Mody e! Ah zokibe a! Mandroso zokibe! Tsy migadra lakoro e! Ya, tonga de mano afaka miditra antsika sefo a. Mora vady ary karaha ratsy fizavan-drahalahinao atsika ndreo a! Ah zokibe, tonga soa zokibe, mandroso. Tsy afaka handroso tsony zay i Etienne an! Io io le olona sefo a! Io le olona tadiavintsika io. Oasara, nazy tô tsisy mbola tsara avy agny zah manana akory e! Raha misy ino moa izy io e? Aza mifamatra intsony ianareo ndraiky vadinao e! Alou to de fa ndeso i sefo, io le olona tadiavintsika io mihitsy izy io. Oa zokibe, Andro matsagna jiaby to za managnino za koa tsary nagnano ratsy anao e. Oa ampilanare vadiko zy managnino anare zy oa zy zandesinare oa Franco nagnino moa zy tana magnani mifona laragna ô aza ta magnani la vadiko e oa. Moramora anao ragna ô, sa anao mila ndesiny miaraka aminazy koa? Manjary tsisy mpagnatrika hanigny izy fa eo anao. Zay. Matoa magnano raha tsy manjary, mendrika raha mahazo azy ty zay. Oziko be, oziko be o! Ino moa raha ratsy raha tsy nanjary natako. Eh, zareo magnano enquête anao fa tsisy idirako zany. Agny anao mahay azy. Oa Franco, rahalahinao saiky nanangatra azy. Hitanao raha vadiko ratsy fogna moa za ve avy agny mandeha magnatrika hanigny indao fogna bassin. Eh, toa moa atakory madamo, tsy maintsy andeha fô antegna fô satria o antegna olon-dia samborin-jare zany. Fa za ndreky matoky Zagnahary fa tsy nagnano raha ratsy azy e. Dia aleon'i madamo ody zany misafidy mipetraka aty efa miara-miaigna amin'ny kisoa any aty raha tegna marigny. Goaigoaiky ny raha re fa mafagningigny za edy. Tss! Raso rô vavahady io za magnano ody malôha za tsy tsofotro akagny. Ody e! Ody e! Humm! Tsy ndraiky valahiko zany! Andraso andeha mikaty arô. Humm! Tsy ndraiky franco eky zany raha ndeha hagnampody za sa raha ndeha gnino? Andraso andefasako message Frederic ndeha antragnonah ato amizay oy. Ary tsy valahigny mitsakatsaka andeha amy tragno raiky agny. Ody e! Za tao ma tsy hitanao? Efa hitako! Andraso fogna! Mijanona arô fa malôha anao! Misy dikany ngiahy matoa mba tsy ampandrosoan'olo! Nataon'le valilahy ngiahy lasa e! Efa tsisy fagnajagna zany raha ty! Ah raha azoko tsara zany valilahy mipetraka am tragno raiky rô e! De madamiko am tragno raiky sitritry iny madamo niboaka iny miaraka aminazy! Maregny aminakahy nareo niany. Nagnankôry e, midira taona. Za tsy hiditra akagny fa memitaiko soa marikitry areo arô. Mi mandehana marikitry vavahady eto anareo fa misy raha fanako sofinareo mekere. Ha! Alohantsika andeha roy. Andraso misy to misafa to alaiky mahita tsara izy niany. Ana de aza mimenomenà sy ze meso fa nahagadrany io e! Olo fa nivadiky biby. He! Nangala meso am sahafa? He! Gadraiko anao koa tsy mahay miaigny. Nankôry ô? He! Sady za fa tsy valilahinao fa lasa mieritreritra za hagnano valilahinao mihitsy e! Zao rô izy e! Ska volanky aminare zany koa tsy voatariminareo tsy voadepense-nareo le hompôly! Aiza le efa mivandravandra aminakahy agny! Misy dikany matoa za tsy miditra agnaty lakoronareo fa mijano am vavahady eto. Fofon'ny tay kisoanareo fô efa mafangaraharo za. Oay aza sao de efa verina hafa hoe sao nika Léon Paul andeha akagny, zay sy reka izy nandeha aminao agny fa tsy haiko ny vandravandrana nandeha akagny. Hehehehe za za anare anare jerinareo eo o! Sao de nieritreritra koa ary nareo reo fa ndeha hagnampody anabavinao za. Za tsy mila na mahita anao ka ty ohatry mahita fako za mahita anao io. Ary zao moa mbo hipody aminah za ndray mahita anah karaha mahita kiraro. Ary losa re mandeha mitsofotra agnaty lakoronareo agny. Ha! Moramora anah vallahi efa am tragnonay zay hitanah io fa tsy roasinao anah mitsy no mandiana. Ha! Anah koa tambelany taty nifagnondro fô tsika roalahy. Zay, rehefa tsy voa depense nareo le ompol, zakay problème nareo. Volako vitako ny mahavita fiainako, ary zaho fa nanambady tsara, tovovavy normaly, malandy, malemy volo, fa anabavinao ohatry film fa nany 200. Ese! Mandianana na mandray agny fa tsy rarahiko zany. Ze fankaratsiagna tana za Franco eh, henariko ny fitrofitro za tambelany lakoronay zeo eh fa Nazahoana taranaka e, ary za tô tsy nanagneritreritry nipody aminah koa. Igny tsy kiniako zaza igny tsao tsy hainà zany. Zay fa za andeha. Goigoiky ny kisoanareo fa fa magneva anareo akato. Ambilaza ranabavy. Ehe naja mandeha arô o. Ambilaza. Frederic za mandeha arô. Tompoko meso fo igny niany. Tsy mandeha arô. Ambilaza aho. Frederic. Mizanona baka anah koa mafy e. Hay, anomboko meso ma, anomboko meso. Te andeha amy tragnon'i zamanao eky anao e. Tena diako io madama andeha hanatitra volan'ny monsieur Franco a. Mbola sasany izy tô. Sa madama afaka mandray anazy ty anao? Ia, afaka miala zah ndraiky zy. Tonga de azafady mbô soniavinao le taratasy de ty le vola. Oh, ia, tsy magnino, ao anaovako azy. Azao magnarigna anah ramose o, afahako mikoragna aminazy izy koa aveke. Ah, mandresy anarako ka. Teneno aminazy madama a, amin'ny faran'ny volana za manatitra ny ambiny. Fa za tena namany akaiky mihitsiny. Ah, ia, ambarako azy izy tô. Hono hoa madama, mbo aiza izy moa azafady? Lôsy nandeha bazary akagny izy, andeha nagnano bazarinay. Eny ary madama a, ampitao aminazy ny hafatra fa za mandalo e. Ya ô! Mahalasa eritreritry za fomban'i Franco toy, olo tsy havany avy aiza tsy havany avy aiza ampindraminy vôla, fa rahalahiny ndraiky amindram-bola aminazy tsy afoizany raha, lendeny gadrany fogna. Sa magnanjany ahitan'ologno sasany koa manambola am fotoagna zeo? Humm tsy atako am fianakaviagna anah eh! Ody. Azovy moa olo magnonkogno zany eh! Andraso zavako hely. Wa! Ana Mosta, mandroso ô! Ia, za akato ô! Mandroso mipetrapetraka. Ia, antotra aketo, aiza moa tany anterako am sisiny aketo fogna? Ia, manteraka e, fô tsy magnino. Ma, tsy haiko lava koa za igny teo eh, malamitra loatra baka karaona reto. Ary raha nagnakory moa natô e karaha nivadiky nena ndraiky masonandry. Za hiboka tegna misy antondiako za andeha aminare akato ramoseko baka nigadrany franco. Aiza hitanà io kony lany fagnahy de am fomban'i franco io e tegna tsy haiko kony raha volagniko aminazy io e. Tsy hay baka hoe ino antony nangadragna izy izy amin'ny rahalahiny kibo raiky mama raiky papa raiky saiky ny nagnagadra rahalahiny mbô avoto Lazare vavike ampiasa. Ehe aza matahotra anao amin'izany zandriko e! Za ndraiky hiezaka hikoragna aminazy sady izay fa tsy ela ho avy. Za zay teboka fa tsy mahita hevitry, vola aminakahy fa hely, izy amin'ny tokony agnaterigna hanigny, zahay mijaly, za tsy mahita tany misy vola, ampiala za rahavavike, miangavy anazy za fa tsy mahita vola. Aa ya mangina aminjay bokana dia ny ze mbola tsy avy hagny tô hainga misy rohetsy tô amekena avonivonio e tsô takany. Fona ndraiky izy tô ravaviko. Ya fo kemegny anazy izy boka mbô kajigna aty ny sakinao eky zay kony efa tsy ela ho avy e. Aa andraso bakajy andraso lafafako hely ranomasonah tô ya ya ataoko agnatin'ny paosinah akato basy tô misaotra basy e. Ya, mangina aminjeny anao e, aza mitomoagny eky. Aya, natako lakolegny kabaka hein. Sa salama tompoko ô. Eh, tsara fô. Ino koa moa dianao aminay aty? Wa Franco, tsy mba mbô mampalahelo anah va avy geda be magnano iraraka ranomaso agnatin'ny tragnontsika akato tsy managna fo mangorakoroka hely be na mijaly Eh, be eh, o. eh, ajanony koragnanao zay. Tsisy pitié izy eo ty. Zany hoe tsisy famindram-po. Mazava zay. Ino moa dianao aminay aty ino? Sa eh anah ramadama tsy mila miditra amin'ny raharaha ty. Sa mila alefako magnaraka ety anany koa enao? Azafady la Franco ô, mifona la zahay ô, ino marigny moa raha tegna mafy natany rahalahinao anah izy nigadranao akagny, alala izy e. Zao raha ambarako anao madame Roshina a, aza afakalefaka ny fiainana ty, avelao izy mizaka ny nataony, nangalatra volanay nareo cinq millions, nahotakotaka anareo tato lohan'i madame Onaha io satria izy tsy mahay nininona, de nanaovanareo excroc, dikan'izay maneva migadra olona manao excroc ery, avelao izy migadra any malao, mazava zay. Fa raha maniry te hiditra hiaraka aminazy ianao dia manjary ataontsika complice. Oa Franco, zy moa avy amizany nagnagadrana ho azy, zahay ko nindragna e, zahay nangataka zahay, za ndra nagnatany taminazy de fa zahay ko tsy nangalatra e. Zao izy Rosina a, manjary mandeha anao. Miboaha anao fa za tsy te hikoragna aminao mihitsy. Sao dia alefako aminao koa raharaha ty. Mbola hisy mizaka ny nataony. Tapitra gadra ny haindreo foagna magnaboaka izy. Mandehana anao mandeha oza, za tsy te hita ranomasonao ato. Am tragnonay ato tsisy faty. Aô, andeha basy za fa Zagnahary ndreky tataovintsika jiaby e, hitany aby raha jiaby, izy koa zahay ny diso e mahita azy Franco, andeha za. Ya, anah mameritreritry Zagnahary tsy mahita raha jiaby, hitany aby raha jiaby io e, jusqu'à tsika mikoragna eto hitany jiaby. Mandehana anao fa aza magnano farateny aminakahy eo. Za mbo nagnano ratsy anareo. Olo samby mibata problème anazy. Magnino mô na magnano faux vie be magnani Franco? Ralahina kibo raiky aminà mandeha mindram-bola aminà gadrana eo ndraiky misy ologno tsy hainà ho avy aiza tsy haiko mandresy zany nandeha nidritrana vola taminà namianà avy teo izy nagnampody vola zany. Ka inona rarahinao amizany? Za mahay ze anaovako fananagna anakahy. Toe-tsainakahy zany. Ss. Anao mantsintsigna anao izy koa tsy tianao koa fiadanana dia manjary magnaraka zanaka anao ary koa anao dia anao very sahirana eo. Ehe, aza ta magnanjany malôha ndraiky Franco e, za raha olo manontologno fô tsô de na mba ho tontôtry ndraiky. Ya avadika antsika malôha koragna. Za hitanao mbola maniry te hiteraka aminao mitsy. Asa magnakory fandinihanao raha zany satria haigny miha geda, haigny miha antitry, manjary mijaly eo le zaza raha ohatra ka mihatara ihany ny fiterahagna antsika roe antragno ty ato. Ma, ino aky raha ndeha valiky zany niany tô, ambilay valivaliako agny feky eh. Anao karaha tsy mamaly. Zanao tsy teteraka aminakahy rehefa tsy teteraka defa aloha ravana mihitsy. Za sahiragna mitaiza zanaka anao ke anao tsy te tsy te hanaranaka aminakahy. Ambarao, manakory zany fandehan'ny fangatahako zany. Ehe, zany kony Franco anjara e. Koa amenjagnahary antsika zany, hita ke fô zany tsy maintsy ho azo fogna zaza irinà zany. Aoh eh, ndao karakarao amizay raha sakafontsika fa natako laky bonofotry izay kao. Ma! Andregnano fisa malakilaky za fa ho ratsy raha to. Tsy agneky baka le makoa be io ko tsy teraka amina. Ah, Monsieur Frédéric sy ny anabaviny e! Mandroso hena e! Mandroso e! Atao nofo ny sany matavy. Ohatray. Ahoana re tsy mandresy e? Otrino klo. Ray alina ihany letsy e! Tsy miova ny vidiny e! Anaovy klo raiky zahay. Eh, mivadibadiky marigny fiainagna e! Anà zay mandresy mivadiky mpivarotro hena nefa na te mpangala rano. Atao ahoana moa madama madama Cathy fa boribory ny tany anaty mangidina tanan'i mamy e! Hein! Mandresy e! Ana zany ohatra tsy mahay client zany e! Karaha tahorana irery kimena zay! Mba asiavo nofinofy lesy e! Ao! Lanjaiko tsara ty ataoko jabora ty gateau-nao Monsieur Frédéric a! Ma! Mbô maro vondraka eky henan'ny lalahy io e! Ary tsy ndraiky io eky lalahy nandeha nagnatriky vola tamineo igny! Mandresy baka agnaragna azy izay! Ah madama Franco a, mandroso hena e, mandroso. Ah zovy mandresy? I madame Franco amizao e, lefa niala tao anao diso olonao. Zany? Humm. Andraso tsara raha komasy tsara va iavy ty? Ty zany natakalon'i anabafiky, karaha mbola mitôfitôfy zareo ry anabafiky. Samby karaha mba fantiantitra koa raiky toy. Amaiza cinq kilos ody zaha ataovy nofinofiny edy e, fa mifangaro taviny. Oa mandrisy. Karaha nin'olo voa avy ndrika tana aloha kay zay efa firy lera nijanogno teto. Ino moa raha tana ato mandrisy rô? Ninay amin'ny fa natana agnaty balance ka, naboakana agnaty balance ka koa. Akory moa na zany? Reto anie Monsieur Frédéric Madame Patro e, aleo nenazy alefa aloha, de nareo atao afara. Oeh! Ma! Ma azafady madamo eh! Tsy hitako aby tongotrinà igny te, narangitry loatra baka talon skiniko tô ndre. Ma! Tsy ndraiky loaka eky tongotrinà ao ka madamo azafady. Tonga de efa ambara zah hoe fa rafinah zah. Sady ambara koa nako ne zah tsy malahelo e. Efa tà zah niala. Tsy azoko madamo raha tena koragny. Zao izy madamo o, vadina amizay fa vadiny anabaviko. Sao fa mieritreritra anao hoe malahelo toerana zahay. Ary tadidina tsara efa nitirahany anabaviko io. Sao nambarany ho bezibezesy take. Mandalo foana am place io. Lova jiaby akao tsy maintsy ny acide lahy iny. Zany tô fitsaragna tsaigninah zany. Ary tsy aiza angalana zeste keo hoe mividiana cinq kilo. Aza angalana zeste amizany mitsy zahay. Za ane ramose tsy hitadiady aminare raha diako io e fa ande agnano bazary ave za fa nagnano azafady koa ary za koa tsy nineneha nandeha ta fa izy nivolagna tsy nanambady. Zafy de nandeha tan-tragnonazy ta aor ta tsara nisy vaiavy marigny nidôko boka zafy de ary tsy vitan'izany nidôko koa mba ny fianaragna zanako nandeha nianatra amin'ny université mbola niantohany koa ma nidôko zavavy zaho e hitako izy moa tegna tia zaho marigny ha! Na mahita anah ndre mafangaroharo zah vao haiky aminah namela keo eh ndamody ay. Ma, azafady madamo eh, tsy nandeha nagnatogno anah raha diako teto fa nandeha nividy hena. Aiza zany zanak'olo tsy naterany nandeha nampianarina amin'ny université agny fa zanany naterany ato tsy rarahiny tsy eo any hein mbola hanegny izy ary zao aza madamo volagno tsara amin'ny franco akagny fa anao tsy tarô valilahy ndraiky vadinà talôha zany volagno aminazy agny sao aza mbola menimeny hoe Zahay tsy managna menimeny mbala hipody aminazy hegny anabaviko io ary zananay aminay igny volagno tsara aminazy vitanay igny fianaragna anazy voataognanay izy zay efa nandeha nianatra e. Ehe fahitako koragna zany baka tsisy raha tokony tabatabanare za fahitako areo io ndraiky malahelo ny toeragna za kony tsy nandrava tompoko e ary tsoriky aminare koa za hitanareo io tsisy ty teraka aminazy igny fa tanjognahy hevitry ahatafita zanako fô zany fô raha mampidoko za ka Zanako fa tafita, ino koa moa raha janonako aminazy? Ary mahagaga zah baka franco nare kone, tsy mety tontotra e! Oka zay madama a, ty henanao e! Sady ty koa henanareo Frederic fa mifandamina e! Tsy tsara Frederic miady an-tsena zany e! Tsaroako soran'ny vaiavy iny koa tody zah am magnaraka vangoko tompokondry ay. Zao izy ranabavy e, ataovy hevitry ahitana franco. Tegna ratsy plan vaiavy igny. Izy regnina teo igny. Ataovy hevitry fanojana aminazy hikoragnana aminazy. Fa sao boka izy hanenigny. Ary tanjony vaiavy igny, vôlanazy fogna raha tiany fa tsisy fitiavagna azy. Ary zigny baban'ny zanakao. Na miady aby anareo, ataovy hevitry fogna ifampiresahanareo roa. Zany e! Tegna tsy tiako frankorana tany vadina za ta bazary tagny e! Za vilivolagniny karaha raha tsy haiko regny. Izy koa nisy olo nampianatra karate teto. Za te nianatra karate ary nagnano kung fu koa. Ambarany raha tsy sec baka miadia aminazy na nadahy nindesiny ta. Ino koa moa tabatabanao boaka bazary ty iny? Raha karaha zay ny raha nitranga tagny, tsy nivangoanao tefa tsofigny agny moa. Anah moa ndraiky nikasi-tanagna zare na tonga zare niwalawala. Ehe tsisy zany ndraiky izy tamo, za nagnary era igny baka voa tsy dia ny talon nah tô izy may ze kankony tsy haiko loaka tongotronazy egny e. Ke ino ma ipetapetanao marikitry zare koa, zare mahay nao. Ehe za ko tsy nandeha nagnantogno zareo e fa mandresy nivolagna taminah mandroso anah vadin'i Franco taitra aby zareo nahita zah avy te. He! Andraso zareo anomanako zavatra hafahafa fa tetitetika hagnano raha tsy manjary reo zany surtout anao haindreo zany mila mitandrina anao fa raha vao misy fihetsika hafahafa atandreo aminao ampafantaro za fa gadraiko miaraka amin'ny anadahiny tsy haindreo marina donc za io. Tssy! Ary ianao aza mandehandeha bazary eky manomboka zay fa aleo foana za mandeha bazary egny. Raha magnan'igny misy tsy namaboaboako anao io. Aim anao tampoka niboaka fa igny edy raha nitranga. Hafiriagna mandresy magnatitra versement farany satria mbola voalohany izy nagnatitra versement teo. Aiza ny tako ndraiky mbola tsy nasiany mandresy koragna e! Fa izy tany dagnidagnaka fô nahita zahay nikoragna tany nahita zahay nimalo. He! Sa hivadika koa zany mandresy hagnano sary tsy mahafantatra raha nindramigny amin'olo? He! Taratasy nifanarahana donc tsy tadidin'le kely igny. He, ndao ary. Ndao amizay aloha kiso hanina antsika ramamany fa mihamantsagna andro io e. Sady za io avy eo koa hiboaka harivariva agny, manjary taritaraiky loatra. An justement, zanakanao teo nagnantso e. Ke milamina tsara fianarany ao ary niakatra quatrième année izy anzay hanomanomana maitrise-nazy izy tsy ho ela ke. Dikan'izay, azo tsapain-tanana zany fianarana nataony, tegna nianatra izy. Aô, ary ambelako basy anao e, za handeha hikarakara lokontsika to. Ia ia, ndao ary, ndao ary ianao mizaha mikarakara raha zany fa la zaho antototra amin'ny salon hitsendriky malôha. Ha! Azôvy olo manokatra vavahady ry raha hagnino aty. Ary nagnano sorte mihitsy anie le maty e. Raha handeha hifagnondry amin'i madame Ona akato moa. Anao niany hempaka mitefa-tsofigny fô anao niany. Ody! Ody e! Ah, ty tsy ampidirigny an-tragno ty fa tonga de fa vitaiko an-tany arô fô koragna momba ty. Ein, nankôry ninao zay? Aiza madame-na? Tsisy resaka tokony hifanaovanao ndraiky madame-nakahy mihitsy. Zah kony tsy mitady madame na zany e, fa zao azy Franco e, ratsy be koragna natanenazy e ta bazary tagny e, ko eke aminah mangala honin-draha. Vola zany fogna raha hitiavanena fa zana zany kofa tafita, anazy pony eke. Ary izy zany tsy hiteraka amina velively. Izy koa takatra anjare tanjogno tratsarinjare afa ialanjareo anao e. Hehehehe mbola fanorosora-potaka ologno fô izy volagninà io ve fagnaratsiagna madamo anah akato. Hitanao za tsy mivaravandra mandeha aminareo any tsony io efa tapitra za tsisy fitiavagna aminao tsony mandehana mandeha agny. Oa, tsy raha midika hoe na tia za raha dia ko aminah to fa ndeha agnambara raha tsy hena. Ino moa rarahinao fiainako na ino raha tandreo ato eretako fogna satria zare tiako. Noho ny anababany zanako koa ny aza tô mbô misy inakinika hely aminah. Hehehehe ay moa zany mbola hainao foana za baba zanaka anao de tsy nagnaraka koragnako anao alohan'ny za nanoro anao tantragno tato za fa tsy baba zanaka anao tsony mitadiava babany hafa agny anao ndao mandeha manambady antany hafa de ataovy ohatry ny ataoko io koa tanao za zay mamelogno zanako ologno satria vady aman-janaka efa tsy nikonty tsy niraharaha tsony de aleoko za mamelogno zanak'ologno atsangako ho zanako. Oa Franco ô Franco ataovy agnaty lôhonà tsy fitiavagna idohan'ny vaiavy an-tragnonà akao e! Zao sy Katy e, za tsary nanabataba fiompiagna kisoanareo ndraiky anadahinao aminaty lakoronareo agny. Eretako afôfofôfo ny tain-kisoanareo. Tanà za tsy mandehandeha agny io, ary za tsary mivôlambôlagna anareo mihitsy ataovy magnanjany kisoa io ao ô, ataovy magnanjany raha volinareo io ao ô, za tsary nanitsy are amizany. Ino no tsy hanao fiainako aty ino? Aiza idiranao tsony ny fiainako fa efa tapitra fidiranao fiainako. Mandehana mandeha agny oza. Raha tokony atana agnaty loha manakôry atafita ny zanakanao nalefanareo nianatra Majunga agny zany. Ssy makalefa kôlogno. Mandehana mandeha agny. Ya andeha zah franco fa mbola tsaroana fo raha volanikely aminazy agny agny andro hafa agny. Tsy haiko na ho tsaroako na tsy tsaroako fa za tsy mijery. Za mahavita tena, vôlako maro akeo. Mahavita mitsabo za reo koa za marary. Mahavita mandevigny za reo koa za maty aigny. Zany vavanà Franco he! Ndao ary. Ataona fa inona niteny teo? Ataona fa tongotra ko niteny teo? Tsy maintsy vava miteny ramatoa ty ah! Mandehana anao mandeha agny. Hum, andeha jah moa tsy malômin'olo milefaka. Hum an! Mbola nandeha nagnaraka tour koa vaiavy igny? Aiza igny mahery andro marigny eh! Zigny Franco mbola ntimpôdy aminao eh! Magnino moa zegny tsy ampodina ave zay ndraiky zanako mandeha tsy magnino Franco. Ahahahaha anaiza miditra izany hehehe za matana fa piso raha koa fanaloha mbola hoaniny koa tss aiza miditra izany ianao igny efa agny za fa tsy mila an'iny tsony zay fiainantsika sy atsaratsara zanakanao zay ny eritreretina maloha zany Milaza reo miketrika kisoa anjareo ndraiky Léopold alefandreo nianatra Majunga agny. Matoa izy mbola mandeha ato am toto va tsy mandeha mitantara raha amina dikan'izany na io ah mbola tiany. Ampodiano izy. Ohh ninazy ala ny ampagnahy. Tsy nieritreritra zareo fa hoe vaiavy tsara be ohatry anah natakaloko tato. Hahaha. Nga zanga tsy mahay mijery masoko tsara bida. Oah! Afanafika mona igny rapapan. Ah salama anao madamo. Ah tô salama fogna mijalijaly hely e. Ah fa maromaro tagno zay madamo nigadrako zay afa hafaka, tambitry, tegna todiky jusque amparany. Ehe zy ndraiky baka nanjalijaly atsika tamizigny fô saoragna Zagnahary nanafaka. Ary akory ana tato? Ehe izy hitanazy eo ato. Ary loso aiza moa hentigna atsika antragno akato kara fa malaladalaka tragnontsika reto. Oa la ravade izy ko mbô hainao navidy jiaby regny mbô nitadiavagna hanigny namezagna anah. Ary ino moa lamba maroboe am govety reto eh? Azy reto kone za akato kony vadiko ma manasa an'ologno eh mangala karama sasa za mbô azahoagna vôla. Eh vadike tegna tsapako fitiavana zah eh na nigadra aman-tagno zaho mbola tsy niala tato anao. Alelenao nanday nagnano andevon'olona teo nanasa lamban'ologno tsy doko tsy hikarakara za eh tsy nataoko anah ndraiky regny vadiko fô tsy maintsy karakaraiko anah avy amin'ny fagnahy tsy manjary ny rahalahin-tegna fô nampiditra amy gijo be magnan'igny eh mbola ho valy aminazy ndraiky io za ndraiky tsy hitagna alahelo aminazy fa asakasaky izy malaigny za fôgna. Ma rahalahy naboka mahavita raha eh karaha tsy fôn'ologno mbô ologno tsara be ndraiky zy. Eh, doko f magnantô doko fiainagna tô iagny madame ô. Misy anabavinay raiky zay ô, fa havanay lavitry be ndraiky zany. Io tegna mipetaka amin'ny zokilahy igny satria o zare samy mpanakariagna fogna nifankatia fa antegna na rahalahiny, kibo raiky aminazy, baba raiky aminazy tsy nahoany satria o antegna ny mahantra. Ae mafy amintsika ko ny mijaly tô e! Ivavahagna am Zagnahary ndraiky antsika tô mbô hita mangirigna agny andro araiky agny. Zay izy madame fa asiavo rano ladosy aka fa za handeha seky eh. Maharaviraviko ny zaza ny vadiko mbô nahita anao eh! Ameko bisous hely la vadiko tô maraviravy loatra la zaza any eh! Mouah! Mah, ela tsy natara vady eh! Hoy zahady rapapany eh! Mbô manakory eky velontegnantsika ze amina hafaka gadra io mbô misy asa hitanao eky. Hitanà madamo, Zagnahary agnampy antegna. Za avy tam prison avy tagny andeha aminà tatoy, tojo patron-nay eo tany niasako talôha. Na izy gaga, anà moa taiza fô rô? Zay sahiragna nizaha anao, donc tsy nambaranao azy za nigadra igny. Ke tegna mbola vogno izy agnampody za hiasa, satria o tsisy mahasolo za zany tamin'ny asanay tao. Za ze to kofa hagnadidy hegny anà fogna, himpody akagny za hiasa. Aza matahotro eky anà fô tsy maintsy mahita asa fô za. Ary entagna nalafonà regny, tsy maintsy voampodintsika regny amin'ny fotoagna fohy hely agnapodianako azy. Sady miavaka fogna fiainagn'olo tsy ry magnano raha amin'ny fahamarinagna e. Ndeso amin'ny fahamarinagna fô fiainagna fô tsy maintsy ampian-Jagnahary fogna. Aô, maraviravy za baka izy kô mahita asa zany e, mbô mandeha velon-tegnantsika. Ary hoy za, anao mô tsy andeha handalo am zokinao agny mbô hitany anao afaka gadra? Hum hetrihetrianahy zany tsisy te andeha aminazy akagny fô mety za tojo amindalagna fô ko zay fankahita mbola ho hita ndraiky zaha. Aô, ary nda basy anah mandeha sakafo mandeha am ladosy agny amizay fa za basy nde ngala ranonah isehanao e. Ya, misaotra. Tegna misy fagnahy zalahy madame nah e! Nandritra fotoagna lavabe nigadrako zay, mandeha antagnony, tsary naragnesako lalahy ary tsy natakatra lalahy koa za nandeha tato, Mbola ry lamban'olo ndraiky sasany eh! Tegna karakaraiko anah vadiko fô aza matahotro. Ah roko vavy, mbô nagaga za Léon-Paul zanakao igny, efa roa tagno zay, ny fotoan'ny fianaragna anazy efa vita zany, nagnino moa izy tsy mody, mbola milengalegna Majunga ka fogna? Oah, adiako nambarana baka izy teto nagnantso zaza, izy ankony zany efa miasamiasa hely zany fa le asanazy fo tsy nambarany za e. Ke nagnino moa zany tsy nampafantariny za raha magnanjany, tsisy vaovao nambarany za mitsy kony zany e, hehe. Izy koa miasa zany moa tsisy lafiny maharatsy zany. Zany zany mitsy nampianaragna azy mbô azahoany asa. Izy koa fa miasa zany moa tsara zany fa le tsy mampafantatra fogna no mahagaga za. Eh zinko ny tamagna Majunga akagny eh sagnatria ke tafita izy ave tsy hatsiaro zah mamany eh malahelo aky zah eh. Tsy tokony vitan'i Asidilahy ndraiky zany eh. Jaly be ntsika tato zay ke le niposy azy nianatra. Farany ave ndraiky re miasa izy atsika toa dignana tsy tokony magnanjany izy. Ody ato mama! Mama! Mandroso! Oa, tsy mampanitsy la Léopold eh! Oa, le Tom ato! Akory le Tom ô! Akory Tom zala! Ino vaovao? Ary zany nanjary lava? Eh, tsisy vaovao le Tom fa Ah, sovasoava baka masonare ze nahita za. Tsy hoe lava ton fa hela tsy fankahita fogna ah. Ke ino moa maresaka helahela, ke nagnino moa na tsy nody ary lagnano nahavitany fianaragna anazy Léopold? Ah, zao vaovao ambarako anareo mama ndreky le ton eh. Zay igny baka kofa raha ohatra vita fianarako igny tonga de voaray tamin'ny niasa tam somapest zaho. Ary za hitanareo anie mama tonga de en cadre mihitsy eh. Za ko raha ohatra kofa tonga Majunga aho Efa misy tobile raiky zay ho disponible ho anakahy fô io. Zany na 500 tsy fo alefa am maman tegna olo fa miasa magnanjany ekagny. Ah ya, aza matahotro ana ndraiky zany mama fa efa ndeha vola mitsy zay io ndesiko ho anao. De angalanah mitsy tegna diako io. Tanjognonah zany anah mila mipetraka miaraka aminaha Majunga ao agny. Sa manakôry? Heky be baka mama, anah koa raha ôhatra mbola midonky be ho eto fogna, ahita papa baka anah lasa harary fo aminazy eo, aleo anah lako aketo mitsy. Ehe, mampalahelo papanaka Léopold eh, afa roa andro naregnesako izy narary zay, ary ze ka marary tsy rako niteny mamakely nampijaliny magnani zany. Ehe, ninazy baka zany maman, ary antsika tsy tiako mandeha mamangimangy izy agny, anah ty tsy efa nety aminazy tagny, voanina tany anie izy zany e. Ehe, mandresy sy dilana regnesanay raha zany. Ke hafiriagna moa nare mandeha? Ah, za hatreto aloha le temps za zeo nahazo congé volagna raiky, izy ko raha ôhatra tapitry congé nakahy io, za dôko efa mety mandeha e miaraka am mama. Ehe, maravoravo zany le temps ô, aleo zany anah mbô mipetraka ankilan'ny mamanao, amizay anah mbô misy mpanohitohigny tsy magnanognano fahatany. Oareo ato! Ô re ndakoro be kaha agny e! Raha misy ino ao tsy mahazo miditra akato e! Ma sady tsy hiditra akagny lahy teba. Ah oe babanjany ka nama remy ambony fandriagna ka fa za tô hody. Sady zanako kony efa tafita e, za zewy andeha taninarivo akagny. Ah oe babanjany kana. Tsô maty antragno foagna akao e, mba tsiditsidiho. Tratran'ny tension izy e ka malemy haininazy hilany e ka oe tsaratsara aminazy vangivangianareo mba mamadibadika azy. Ya afa lanapaka ny haminy e nikisanareo izy ave na magnano mandeha aky va efa mpamosavy. Tsy rarahiko drako e tsy ahoako zany nihinay efa tafita. Eh mafy regny papanah zany Léopold eh, malemy ampandriagna zany maty haigninazy hilany. Manakory tsara mama. Eh zany ozy izy mamakelinah igny eh ry mamakelinah igny handeha hiala aketo. Raha narary nino loatra zalah. Zay zany mora mbola tsy hainareo koa tension zany tension hainareo moa tension zany aiza masiatsiaka am raha tsisy dikany mbo raha tsy ahitanao lagnodiagna eh moa tsy voa raha magnanjany voahifigny zany e mazava ho azy tsy haiko malôha nareo na ny jazy akagny fa za aloha za sy andeha agny zany e batainy agny problème anazy magnevasy fogna zany aiza zalahy zanaka nateraka tsy nahoagna zanak'olo tsy zala niandraky ny rarahiny en plus ny koa Raha lany ny gadrany, eh moa nisy raha nagnanjany, zany tsy mety, izy ze mizaka vokany. Asa zovy ze olo karakara azy aka zany, tsaroany fô raha natany io, eh mbo antsin'i dadologno izy ndraiky ty. He, nafo marigny ko ny vavanazy igny zay hoe asa karakara azy edy volabe nazy hondanane ka zany. Ah, izy koa fa raha ohatra tegna fa tsapany hoe marary tegna marary henazy, tsy maintsy henoko magnirak'olo mandeha atoy. Aiza hivendrika andeha akagny ndi zahazy. Ambilay malôha ndeha mpilaza amin'i Etienne akato agny mbô rahalahin'i Franco moa dia mpilaza hoe izy marary be akagny tsy hay raha nahazo azy nalemy be okagny mbilay agnonkogno akato. Ode! Ode ato! Mandroso! Mandroso karaha taitaitra anah rahavavy eh! Raha misy ino lahy eh? Salama malôha kary. Ha! Ragnao moa izy tao, salama ragnao. Salama. Eh zipo ka tsy zany fa tsika ndeha mpilaza aminah Etienne efa franco akagny malemy hegnena silany zany malemy. M m m m raha azon'ny tension. Tegna tsy haiko eh fa vadikeliny kony nandeha taminay tao eh agny eh vadinah ndal nda raha maso fa ze ka marary malemy andeha aminah ato aloha zah tsika avy amizay miaraka mandeha aminazy egny. Ary vadin'i Tao igny losogno aiza mikarakara izy akao? Ef volagna nisy taminay takony izy andeha Tananarivo zany e satria o zanany zany tafita fianaragna. Hein! Zany raha fa nahiahiko amin'ny zokibeo igny. Ary zovy olo mikarakara izy aminjeo io akao? Aiza ka, tegna tsisy namagna e! Eh ragna oe, tegna misaotra nandalo taminay eo nampilaza vaovao fô tegna maforegny zokibe zany e! Hitanao edy ragna oe, misy fomba fiteny zay hoe vitam-bady hono tsy vitan-kavagna. Ke anao mandeha tsialôlôha agny e mizahazaha azy agny fô tsô de maty an-tragno foagna ary zokibe hono. Za mbola agnomagnomagna zay ny madamo avy eo magnaraka anao akagny. Ia e, marigny raha volagninà zany ragnaka e. Heky be zay zany ka feno maloto anazy amin'ny lafim-pandriagna zay ka tsy maintsy andeha agny fô za zeto ary za mandalo e. Ia e, aza matahotra anà fa tsy ela zay fa havy edy. Afa losmo zoko vaviny ty Etienne. Ia, afa ndrasa diazy teo loso nraky alôlôha mandeha mikarakara zokibe zany fa tsika aveke magnaraka afara. Aa midiradira amizany koa baka anah na olo fa nigadrany rahalahinah kely anah mbola andeha aminazy agny koa anah kony efa nigadrany ino koa raha mbola dianao mandeha aminazy agny. Ho avy ato koa, tegna marigny raha koragninahy zany. Nigadrany marigny zah ary tôdiky tagno nampigadra zah tam prison tarô. Fa kanefa rahalahiko zigny, havako zigny, tsisy fagnariagna azy. Tegna agnatin'ny sarotro ze zany, marary mipetrapoagna, tsisy ôlo kafako tavandrainy koa tsy zah, ke tsy maintsy karakaraiko izy. Oa Etienne, tamin'ny anah nigadrako nenah vary fotsy kapoaka araiky tsy fony zokinao e! Avy eo en plus n'izany koa tsika nandeha nangataka tagny tihitihy nazo, asahasaha nazo, avy akeo amizay koa o tiany mitsy fahafatesagna mahazo atsika roa nindra mbola taminazy apetraka aminazy e karatra tsy nikehiny nigadrany le izy tena nagnodiany nangalatra vola anah mbola andeha agny fogna za rô Etienne tegna tsy tia ho anah andeha agny tegna marigny zany e! Hitanà rosnao e! Kehiky jiaby raha volagninà zany fa tegna marigny ary hazoko onogno ary za olo tia fahamarignagna, tia fihavanagna, tsisy fagnariagna zay mirahalaha igny. Za Etienne tegna tsy tia ho anah mandeha agny e satria tamin'izy te mbola nisy raha nanandraha atsika tsy natany hay afa izy ka afa marary mafy ka natany hay atsika ary hay be zay zany ka afa ritry fanagnana azy jiaby efa losogny vadikelinazy tao Hena aminjay mitady atsika. Za reo tena tegna tsy tiako anah handeha agny e. Gadra zany kony efa namany faty e. Nagnagadra anao izy. Avekeo aminjay izy e marary hena ena. Anah mbola handeha agny Etienne. Ary vola hely navorintsika akato. I tsy tiako handeha hitahagna azy na takarakory nagnampiagna izy satria izy te nisy vola atsika tsy natany hay. Ary tsy foko mitsy vola tô andeha hitahagna izy satria atsika te tamin'ny anah nigadra zah de merde Mangala karama sasa, hinanagna hanigna aterigny aminao agny, tsisy dépense nazy ze ke amizay ke izy marary andilanina ho agny vôla i, za etiana tegna tsy pour zany tegna marigny eh! Anah koa tegna tsy ho tagnako, ya anah boka rahalahy, za mety tsy atagna anah satria izy kibo raiky aminah, vôtraka raiky aminah, dikan'izany anah koa avy agny volagno aminazy ka aiza bôly nampindraminy vôla aby fony regny, namezany 15 millions azôvy izy igny, azôvy magnarana azy igny zay, mandresy. Tsy haiko mandresy. Mandresy, mandresy Ya. vatosoa aroa. Volagno aminazy tsara zany Etienne. Hainy tsara moa za tsy havany baka moa anah havany. Hitanà ravady, tegna marigny raha volagninà zany. Karaha nagnitsiky fonà ndraiky anao satria nagnombo raha jiaby efa nandry tagny. Kanefa rahalahiky zigny vadiko ô, alô za ndeha akagny, ambilà tsendriky za fô tsisy fialako azy. Igny moa natany teo igny, tsy natondra azy taiza vôla beo igny. Fa kanefa tratra ora farany izay problème mahazo azy zany ke tsy maintsy olo tavandregny za handeha agny aloha za nizara mikasika azy ralahiko izy igny hitanà madamo vadiny igny nanaovany raha tegna tsy zaka jusque zare nisaraka igny noho ny toe-ponazy zany ny tirahany mbola nidodododo izy namonjy nampilaza za havany hainy za havany kalefa igny tsy havany vadiny igny za no havany za ny rahalahiny Raha misy olo hamonjy azy, zanany. Izy koa fa miala zanany, za rahalahiny ady olo ake tokony hikarakara azy. Aiza moa atako tsy andeha akagny hikarakara azy. Ary mantiana Basiana fa condition fogna Etienne vola ka tsisy miboaka zany sakafo ambarako anah zany avy eo amizay bka zany efa sazy nahazo azy avy am zagnahary ko ranomaso nahalatsaka zay tadidina tsara za mitomagny be igny Etienne tsy adignako igny Tadidinà tenitenina tany antsika igny, le zah kintokinto am tagny ambariko anà nafy taminazy igny, tadidinà tsara zigny Etienne. Koragnanazy manankory moa tegna tsy afaka antsaigninà io akao. Le magnanjany igny. Apetraka anay akeo karatra anay fivadiany tsy magnino. Lava be resaka zany. Mitsangana anao de loso ray mandeha. Mandehana nareo, mandehana nareo fa za tsy te hikoragna aminareo raha resaka fangatahagna be nareo. Mandehana nareo a! Oh zoky lahy atsika ko ny fasagna araiky e! Mba hena tsara be tsika baba Za tsy mijery zany Etienne e! Manjary mandeha amizay nareo za. Mitsangana anao ragnao, ndeso vadinao. Ndaso fa tsy mahay koragna teny gasy izy. Ndao nareo mandeha. Andaha atsika ravadin, andaha atsika andihy boaka atsika aloha. Aa si moa zany, aza hombogny edy raha fa mandry zany madame fô aleo vonjentsika fôko le marary zany. Zay izy madame fa za andeha e! Wala, ary tsy raha nadama totry amin'ny barazy ary ino moa raha tsy nidirany agnatin'ny tragno ka. Wa, mbola izy tonga aloha. Eh marigny baka izy tonga aloha satria aza ira mbola nandeha tamin'ny Retienne tandeha nampilaza zare. Ana zany taraiky ranabavy, mbola za tonga taloha teto. Raha taiza fô moa na? Za mbola nivily tam rahalahiny taro. Ary ino moa raha tsy nidirana? He! Alelo ranabavy zaho tsy niditra ta fa sao miteraka problème a! Sao boka tafiditra eka zaho hifamaly zay aroa, tratran'ilay hoe arrêt cardiaque izy avy eo lasa maty valilahy. Lasa za nidiran'ny problème am'zany e! Ao midira amizay bas e! Aa ya! Eh eh azovy miditra zany azafady. Zahay ô, nankory moa natoy ato. Eh zao hitanare ze sisa tavela ka ty eh. Ah valah mato. Akory valah eh. Ha! Akory valah eh! Nanakory moa natoy ato. Tsaroana va ilay raha nivolagnina farany regny? Aiza vola be naligny aiza? Ah, aza mandatsaky anao valy fa izy tô fa tombok'andro ataoko malemy hilany magnatoy e. Zany hoe tratra tsy nampoizigny e. Tegna tsapako ankehitriny fa na olo manam-bola be magnankory koa veta tsy mahavita tegna eky. Ologno jiaby nampindramiko vola regny nitelefoneky araiky araiky. Sasany moa zany nitsidika, sasany tsy avy lasite, sasany nagnatrika hanigny ndraiky tsy nipody eky. Mandresy baka nivoneny foeky telephone anazy re koa fa naregny vaovao taminah tatô izy. Ma, tsy nampoiziko nagnanigny eky natan'ologno regny e. Fitiavako zare zay, nanavotro zareo, nindram-bola, sahiragna, namezako. Za ndraiky rehefa tratra misahiragna tsy nikonten-jare. Zao izy Franco e! Anah ko tsy niteraka taminah noho ny zah mamanjanaka anah ko tsy naty fogna tantragno tato ke! Aiza olo natakalona zah ize lôso tafita zanany lôso izy nandeha akagny mahakarakara anah ody ize tsy efa zah nivolagna taminah hoe mbola niainanah raha tanah io tsy niainako izy vavabenah tsy mbola zah fô tavandrenah zeo ary zanakanazy fa directrice ny orinasa Tananarivo akagny eo anah. Ah! Nandalo taminareo tagny ma izy ka tsy? Eh nandeha tagny izy edy nahaizanay raha zany. Ry kapa iaby tsy nanjary. Zalah. Fitiavako zare mianaka zay. Eh anah mangina fa tsy mety amin'ny fahasalamagna anah ko zany e. Zagnahary e. Zalah maty eky doko za toy niany e. Ana mangina aza mitomoagny Franco. Zanak'anah akagny efa tafita na somary tsy nikarakaraina azy zahay fa niezaka fô zaha nahatafita zanak'antsika ary zanak'anah zay fa ho avy ake avy aminjay ny rahalahinah ho avy ake koa. Tsapana aminjay va laha asarobidiny vady aman-janaka zany? Natana tsinontsinona zare nefa mbola zare fogna zay tafadraina am farany. Ana zay io malemy, hantitry. Tsisy olo nikarakara anazy zay koa tsy zare. Nefa zare nahilikilikinao. Aiza ze le olo nikarakarainà regny? Natanatiagna. Zare ze aiza? Tafita. Koa fa tafita zareo, nialan-dreo ana agny zare ze tafita akagny. Ana aminjay natandre titaizagna karazagna niakaragna fogna. Ary za mino valy na misy vôla be naze tegna mety efa tsy nitovy ana natantsika teo igny. Ah, ok eky zay valy fa tegna marigny raha volagninà zany. Tsoriko aminareo nefa nalain'ny vaiavy tsy nanjary igny aby vola jiaby tamin'ny banky tao. Efa tokotany misy za toy ve tragno raiky arô agny zany sisa tavela tsy nazony. Navoaniky ambany darana ato taratasin'ny raha jiaby reo koa tsy zany efa nalafony koa io de nanjakanjare raha jiaby. Ah nanakory izy akato? Aragna, nanakory? Ehe, izy io mbola afaka mivolagna tsara fa hitanao hoe hilany hegnenazy malemy. Zoky be, zoky be. Ah, nangakory zandry lahy? Ma, mbola efa mivolagna hoana. Nangakory anao aka? Eh, ny amin'igny zandry lahy tegna hitanao fa malemy hilan'ny gauche jiaby hitanà igny e. Ia. Fa eto za zandry lahy tegna mifona aminare ndraiky ragnao, halako tsy ndesina tatô ragnao fa tegna mifona aminare zaho e. Nagnano tsinontsinona anareo, nanaora anareo, tsy nanampy anareo tamin'ny fahasahiranagna, aleoleoko nizaha olo tsy havantsika tagny nampiagna toy zay areo rahalahy havagna, ke ankehitriny za zeo manenigny za rahalahy satria anao mbola nahavita nijery za ato namangy za. Fa olo nampiako ndraiky ologno nitahiako tamy fiainagna regny tsy nijirendre za refa naregny za narary zare ary zare mijoro lasite mba hisy vigiagna kafe am fahafatesako ato. Ah zalah za zandry lahy tegna mifona aminareo eh ndeso amin'ny ragnao any zay koragnako zay fa diso zaho eh tegna marigny latsa-nenina za hitanao io zao sisa tavela hitanareo zay tsy afaka mitsangagna tsy afaka mandeha tsy afaka miasa. Efa hitavandranareo havagna sy vady aman-janaka fôgna donc ampihinan-kanigny, ampiseky, ampisikigny, ampagnano raha jiaby amy haigninahy toy eh! Efa miraka fahafatesagna fô eke ah Zagnahary e! Nagnino za tô tsy nalainao ah! Zoky be, zoky, regninà zoky be, regninà zoky be, zoky be, anà aza mitomoagny, hitanà, za avy aketo ndeha hamonjy anao. Za rahalahinà tô tsy magnary anao. Ragnanà tagny mbola misy zavatra natany zay kagny mbola tafijanogno hely fa za avy aketo hikarakara anao. Regninà zoky be, tarignesiko karaha koragny. Za zeky angala dokotera hitahagnanao an-tragno akato. Avy ake koa izaho mpagnotro magnano massage satria mila zany izy io. Izy koa fa matantanjaka hely anà, zaho magnano sport nao mandeha am piste akagny isaka marandraigny harivariva. Aza matahotra anà zoky be fa tsy maintsy karakaraiko ianao. Tegna mbola afaka mandeha olo magnan'io. Hum. Ya, ya zalahy e. Natanjatsaigny fô dônko antegna fa tegna fa. Diso zalahy zaho eh. Ary anakahy mbola malana hanigny. Wah tegna mbola homagna za fa Oharagna, le hiasa ndraiky oharagna. haningagna tegna tsy hafa eh. Ia, oharagna. Tsofy, misy vary moa anà zoky be? Eh, nisy vary fotsy zay tamin'ny gony tarô fa nalafiny vay avy lefaka igny. Za, za avao le jandragna ao sao de mbola misy vary zany aka. Eh kendry, tsisy vary efa gony foagna. Eh, zao izy eh. Ndesa atao saiky rô madamo. Soniavo kely fa mbola misy vola tavela amin'ny banky akao de. Zay donc hikarakarana re za farany. Ia eh zany baka mbola hilaharagna be zany amin'ny sexe mbola hela fa adiaso za avy eo hirodogno malaky amin'ny hotely akagny amiagna hanigny anah aloha amiagna hanigny fô tsao lasa resy loatra ke tegna aza matahotro anah zoky be fô tsy maintsy karakaraiko raha novolagninah regny marigny ry regny fô aza magnôfô tamandriky fô tsy atako raha alaigna anazy regny satria antsika tô olo Tsy mihafa, tsisy ke hisarahagna, olo kibo araiky, baba araiky.